God wrote 3 Bibles. One of them was the zodiac in the skies. Afatra ny toriny mpaminany William Marion Branham mitondra lohateny fananganana tapany fahadimy fananganana ny alahady hariva faharoa amby roapolo May 1790 tao amin'ny Branham Tabernacle Jeffersonville, Indiana, USA. The Virgin. What's the last figure? Leo the Lion. The first coming and the second coming of Christ. Ho an'ireo sakaiza malalatsika fa falsika raha tafaverina tao am-piangonana zao arivo zao somary mafana koa dia hiezaka sika ny anao aingana arak'izay azo atao ka hiditra avy hatrany amin'ny afatra aloha misy firazana vitsivitsy atao eto ary misy fangatambavaka manokana te tsy aorinany nandraisako ny taratasy nomenareo ary misy anabavo mahatsapa fivotosana amin'ny atidohany ary nisy anankiray koa tany Louisville ary misy rahalahy ny mpitory-teny anankiray koa izay azony areti-pony raingy misy maro ny olona marary manery tany amin'izao fotoana zao maro ny antso ary azo antoka fa ivavaka ho azy reny amin'ny fotsika rehetra sika anampy atsika ny Andriamanitra saiky mivavaka ho an'ny marary ny 570 isanjato ny fanimpoko hitanareo zaho anefa somary manana karazana fijery ny tenako zay mbola mivavaka ho an'ny marary ihany nefa zaho tsarovy zany miaraka tsara amin'io zany nefa raha vitatsika mantsy ny tondra ny fiangonana akatoerana ka anana ny lamina mba hahafahantsika anao azy hitanareo tsy maintsy misy ny fandaminana hitanareo ka rindra tsara ny rehetra. Nisy zavatra hafa nakasika ny foko vao tsy ela ny amin'ity lehilahy be kotry maro olatra mahery fo ity efa saiky ny ala ny sandrin'ilany saiky ny ala ny ranjony tsy mihaino eto izy amin'izao fotoana izao nefa tena sakaiza mahafinaritra izy io ary Robertson no anarany isan'ireo mpandamindra raha eto amin'ny fiangonana sady kristianina tsara sy mahafatra-po nanatona teo fotsiny izy ka nanao hoe rahalahy Branham mahazadino ny filoha hoy izy tena nampalahelo loatra izy rehefa niala tazany teo amin'ny fahitalavitra zany raha niala ny fiaramanidina izy latsaka teo amin'ny takolany ny ranomasiny ary ny vavany tena niova fantarareo fa niaraka tamin'ny Royce reo sasany tany amin'ny ady izy io natao inona tsy ombonanareo hevitra amin'ny ara-politika filohantsika trany izy eny tompoko hoay za sady tsy demokraty noho tsy republikana kristianina nefa zaho no lazaiko anareo nanana fakasitrana lehibe ho an'ny Flo Dine Eisenhower eny tompoko azo antoka fa lehilahy ambony tokoa izy raha ny fomba fijeriko raha miverina milatsaka izy ka mifidy dia mbola hifidy azy ndray maro zany tsy mampanina izy na dia efa 100 taona azy mbola hifidy azy ihany satria tiako izy ary andesika tsy aro azy ambavaka zao arivo zao. Ry nafaly any tokoa ilay fivoriana nafinaritra nataonareo niaraka ilay nataonao sy rahalahy Williard tamin'ity herinandro ity raha niditra tao fa tsy nijanona teny velany dia olonazy ianareo rehetra hoe eny ary rahalahy Branham mahafantatrao ankehitriny fa zaozao nahasoa kokoa nefa nijanonako teny velany ka nihaino anareo tsy zany ve marina zany nafinaritra be nandray tolotra tamin'ny fiangonana vitsivitsy ary raha misy tian'izany raha vonina anao pastory ianareo ankehitriny raha vita ny fifananareo zay inoko fanananareo zany ary miorina tsara ianareo dia manana ny any Oregon eto ny sasany any Washington, California sy Arizona toerana maro hafa koa ary raha tianareo ny sahana fiangonana sy ny toy zany dia tena toerana tsara ny boanany eto amintsika ary fanahy maro no mitarainy eto serona dia any amin'ireo indianina any anaty ala any azy na izay toerana tianareo le ampahafantarao anay fotsiny zany satria inoko fa lehilahy miorina tsara ianareo ankehitriny marina zany tiako fotsiny mahita azy ireo manao an'izany misy andralahy Rudel etsy amin'ny lalana etsy anao fivoriana any aminy aho afaka andro vitsy isy fifazam-panahy atao andralahy Rudel ary tsaroko ny fotoana namporosiako ny tovolahy io tamin'ny lafiny rehetra ary niezaka ny ampandray azy andraikitra sy tory sarokenatra tokoa izy io hoy izy sy mahavita amin'ny teny sotro zao tokony andre azy ianareo hitanareo tsy hainareo ny zavatra mety ho vitanareo rehefa velanareo mandrobaka anareo ny fany masiny
mariny zany indro fa eto rahalahy Graham Snellin avy any Etuka sy rahalahy Junior Jackson everitsika ho toy ny fiangonana zandry mpiravavy amintsika avokoa izy ireo miaraka sika rehetra mitovy fomba fijeritsika raha eo amin'ny fampianarana mitovy ny fanantenantsika sy ny katsahantsika ary ny fampianarantsika mifanohana fotsiny sika ary iraisana ny rehetra fiangonana iray ihany sika rehetra ary azo antoka fa titsika ny ahita azy ireny iorona etsero manana maromaro sika any Afrika maromaro any Inde amanerana ny firenena rehetra isika any titsika isy azy ireny mampiely andreo vaovao ary hitako ny fandrosoany reo tanora reo rahalahy J.T. Parnell eto ohatra ary rahalahy Willard ary raha indro fa mandroso izy ireo sady mbola tanora fa izaho efa maso taona raha misy ny ampitso dia izy ireo no lehilahy ho an'ny ampitso tsy tiako ho faty mihitsy ty afatra ty tsy afaka ho faty zany tsy maintsy velona hatrany io ary mino aho fa tsy manana fotoana firy intsony hitondrana an'io sika lay zazamena no lazaina hoe ho faty hitako fa tato am-piangonana teny aminao teny izy androany tontolo raha nabavy tena mahafinaritra zany saorantsika feno ny tompony amin'io fa miatra ny tompo sady feno famindra-po inoy hatrano ihany ny zavatra nambarany taminao teto azonao ilamina ny amin'io ankehitriny mahafaly anareo ve le fampianarana tianareo ve le fampianarana tena ataoko fa nasoatsika zany manome fialan-tsasatra kely ho antsika ny amin'ny vavaka ho any marary sy ny amin'ireo fahitana sy ireo farasitranan'Andriamanitra zany mazava ho azy fa anio arivo aorian'ny fivorina hivavaka ho any marary ndray isika anio arivo tiatsika hatrany ny anao zany anao batisa an'izay rehetra vonona amin'ny fotoana rehetra firy mahatsiaro ny fotoana nandehanako tongotra nanaramaso ny tariby mpitondra herinaratra eny nandeha tongotra nanivatsiva ny toerana anisan'ireny tariby mpitondra herinaratra reny matetika voatery nandeha tongotra namakefitra 10 kilometatra isan'andro tariby 10 no nilaiko nandehanana an-tongotra nandeha namakivaky teo aho netiko teny amin'ny tanako ny lobako ary reraka tokoa nandeha namakivaky kriatrala sy tsino zay nandratra nisy tatsala ianitra ny fanena tamiko ary nipetraka teo ambany azo zahay ka nyresahako azy ny batisa amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hoy izy eny naniratrany aho no vita batisa hoy aho tsy lavitra loatra eto ny lakandrano ary izy ary maro no netiko teo ka nataoko batisa tamin'ny anaran'i Jesosy dia niverina teo amin'ny tariby aingana araka izay azoko natao aho marina zany matetika any mbola nanao ny akanjoko tota fitondrako miasa nefa nisy atao batisa dia nidina ny alan'ny poto avy hatrany aho teny ambony poto any mpametraka taribiany koa ny tenako ary teny amin'ny poto teo ampiasana niaraka tamin'ny lehilahy anankiray any resaka ny amin'ny tompo hoy izy endry Billy ho any fiangonanao andray androany mba atao batisa hoy aho nahoany ianao no te hiandry hatramin'izany eto akaiky ny renirano sika ampitsara ny rano eto rombao eny eo izy reny marina zany io ny fotoana o Filipo ola iony ka tamin'ny Filipo indro ny rano inona ny manahaka antsika marina zany tsy misy raha volony ianareo dia izay ny fotoana aza omena anjara apiditra zavatra misokisoky eo dia voly aza afindra ho an'ny ampitso ny zavatra zay azonareo atao androany mety tsisy ny ampitso ho anareo tsaroko fa nanao an'izany andray mandeha dia nampianatra asy nandraisako lesona zany ndray andro nisy zavatra tokony ho nataoko nefa nafindrako efa tara loatra ny ampitsoneny eny raha ny marina tsy te hitazona anareo ela saingy misy tena mampiatana be ihany ka tsy fantatro mahatsiaro mahazo aina tokoa ka saiky tsy tompony tenako tsotro zao ntsony mahatsiaro mahazo aina tokoa ankehitriny andesika nondrika alohantsika fotoana foy alohany anatorantsika ny teny iranay any an-danitra ianao no Andriamanitra velona zay velona mandrakizay ny masoandro zay vao niletika teo io masoandro io ihany no tazany Daniela niletika tamin'izany nitazana an'io niletika Jeremia nitazana an'io niletika Adamo nitazana an'io niletika Jesosy ary ity ihany no tontolo ny velomana izy ireo ka nandehanany mbola mitoetra ho Andriamanitra tsy miova koa ianao maro ny fangatambavaka zao arivo zao misy lehilahy manana fivotosana amin'ny atidohany misy anabavy mananto izany koa ianao ny fanantenana tokokana misy tompo eo amin'izany lasa vonto mahafaty io fivotosana io tsy misy azo atao anakanana azy efa mihoatra an'izay takatry ny fahefan'ny dokotera tonga nefa zay zao arivo zao miaraka amin'ny atsamo-tady kelinay hitady an'io zanak'ondrio mba hampody azy ao amin'ny valany ray amin'ny anaran'i Jesosy Tompo no andefasanay ny vavakay mba hamono ny leona ny fivotosana ny voto mahafaty ka hampody azy ireo amin'ny vala mandry fahizay ary zay Andriamanitra tsaronay ny filoma lalanay zao arivo zao rahalahy na Dwight Eisenhower
mitondra ny firenena izy tompo miezaka niaro anay tamin'ny ady nampanantena izy fa ifarana ny ady ao Kore raha vao misy fomba anaovan'izany nampanantena tamin'ireo reny reo izy fa ampody andreo zazalahy reo nefa ozy raha ny avitako zany tsy vitako azoko ataony manezaka fa Andriamanitra irery no avity zany dia nomba azy ianao tompo ka nilamina avokoa zany ankehitriny nahoana ny tsy hitan'izy ireo hatrany amboloha zany Andriamanitra o mangataka aho mba hanampianao azy ta io fanahy feno herim-po io tompo mangataka zay ny ifidiananao anay izay mpitarika andimby azy otoany izay nitendrenao raha teo tompo fa ny anankiray izay tena mahalina anay zao arivo zao akoatran'ireo raharam-pirenenay dia ilay anankiray lehibe sy be voninahitra zay ho avy sy hanorona fanjakana tsy hanapataperana dia ny tompo Jesosy zanakao angonina ny fitaovam-piadiana amin'izany aneno ny famonoana afo ary tsisy ady intsony ambony voaloboka izy ireo ka inana ny vokany anorona trano ka onona ho aminy ary tsisy fahoriana intsony aorian'izany ta io zay ankehitriny raha manatona ny teny raha eo fantatrao ny antony izay anatonako ny teny avy amin'ity soratra masina ity dia satria tsapako fa tianao ny anaovako an'io toy izany fa sitraponao zany ry Andriamanitra araka ny baikonao zany araka ny fabaiko an'izao andro zao ny amela ny olona hitan'izay tokony hisy azy ny toerany ary ho vonona amin'ny ora isiny ny ady toy ny voalazan-dralanay tamin'ny vavaka nataony taminao voatsela hoe o efa ely zay na nofananao anay tompo ankehitriny raha eo omeo anay ny gradinay apetrao eo amin'izay toerana ahafahanay manao ny tokony ataonay zay mba ahafahanay isana ny asany ray fa angatahanay amin'ny anaran'i Jesosy zanakao zany amen. Azo lazaina fa nanana tolakandro nafinaritra ihany aho any tolakandro raha ndresaka tamin'ilay mpitsabo mpanampy an'ity doktery mafinaritra ao Louisville ity nandre an'ireo zavatra be voninahitra nataon'ny tompo izy ireo ary dokotera ny rainy ary tonga teo izy ka nipetraka atao brok saiky nandritry ny tolakandro niditra namangy fotsiny fa olona mafinaritra izy io somary entitra ihany fantarareo tsara karazan'ireny mitazona ny heviny reny tena presbyteriana nandritry ny ela nefa feno ranomasiny takolany rehefa niala teo za manana ny azy miely enrehetreny Andriamanitra any amin'ireo kabinetra ny dokotera sy ireo mpitsabo mpanampy ataoko fa tsy nisy na dia mpitsabo mpanampy anankiray tao amin'ny hôpital Norton Infirmerie aza ka tsy nambarako ny amin'ny fananana ny fanamasina ary nanontaniako izy raha efa vita batisa tamin'ny anaran'i Jesosy tsy nisy dokotera ka tafaresaka tamiko nataiza ka tsy hitanareo ambarao azy reny ny amin'izany tsy manana fotoana firy-tsony ianareo rahalahy natoa inona mety ho fahasarotan'ny aty andrasokely ane mandrapiampitanareo an'io fofinaina farany io ka hitanareo dia onirinareo nanao an'io tompoko aza miandry hatramin'izany fotoana zany andeha atao vaivatrany zany efa zao ny ory mety tsy miombokevitra izy ireo ka tesitra sy manohitra kely an'izany tsy zay nefa ny tena tiany atao tsy zay ny tena tiany atao mafinaritra izy ireo anohitra anareo izy reny tsarovy anefa fa tsy zay ny tena tiany atao tsy zay ny tena tiany atao mety hafa fotsiny zavatra nampianarina azy ka mifikitra amin'io fotsiny izy ko dia azonareo fatarina ny heviny aza mifamaly aminy aza miady hevitra na amin'izy amin'izy tiany fotsiny anefa izy reny mba hanekeny an'io dia mivavao azy eny ataoko fefa tonga hatreo amin'ny andiny fasivy sika tsy azoko antoka ny mbola lafitra toko fahatelo sika sa tsy zany sakaiza nefa tantely eo amin'ny vatolampy zany ho ahy eto ampiresansika ankehitriny tsarovy mba nanatsika fisainana kely angana indray eny rahalahy Neville somary tairo kely a raha diso amin'ny fijerena ny fahalasan'ny ora mba ahafahako mivavaka ho an'ny marary tiatsika ny andray ny antsipriany sy raharay amin'izay rehetra vitatsika anio ariva tianao antso amin'ny altara za eto no amaranantsika azy ka mety zara raha anana fotoana mankina ny ambiny fa ny tanjon'izy ity dia ny ahitanareo mitoeranareo ao amin'ny Kristy mba hitanareo fa tsy zavatra sendrasendra no ahatongavanareo eo na hoe misy zavatra namendrika anareo tany hoany fa zavatra nataon'Andriamanitra tena no anareo io tsy hoe satria tsara be anareo ka nakana am-piangonana indray ariva ka nisy rahalahy mampalahelo ray nitarika anareo teo amin'ny altara tsy zay akory fa Andriamanitra taloha nandrenana zao tolo zao ny hoe fa nanendry raha teo anareo ho amin'ny fiainana marak'izay
rehefa tonga any ianareo amin'izany andro zany tsy magaga raha nanala ny satroboninah ny 70 ny olona 420 nanala ny satroboninah ny rehetra saminy ankohaka ny rehetra tsy nanakambara mihitsy izy ireo nampitory-tena izy na olona nizany izy ho an'ilay zany akondry ny dera rehetra fa anangona ny zavadrehetra ho amin'ny Andriamanitra amin'izany andro zany. Raha mba malala fotsiny mantsika ka mahafantatra hoe izy io hoe izy alay nomboan'izy ireo ankehitriny eo amin'ny anomboka eo amin'ny 19 sika mba akana fisainana kely angano izay nataony be ho antsika tamin'ny fahendrena sy ny fisainana rehetra rehefa nampahafantariny zava-miafina ny amin'ny sitrapony isika ireo zava-miafina ny amin'ny sitrapony. Tsaronareo ve nijanona tsikela be teo firy ny tety tamin'ny maraina ase hoe toy inona no nanamafitsika ny amin'ny hoe ny zava-miafina ny amin'ny sitrapony. Eny tsy hoe zavatra kely fotsiny io fa zava-miafina zany, zava-miafina anankiray sitrapon'Andriamanitra ary tokony katsaka ny sitrapon'Andriamanitra ho an'ny tenany avy ny olona tsiraray na lahy na vavy. Ny zava-miafin'Andriamanitra fomba ahoana no ahitantsika an'io Paoly nampahafantarina azy zany nolazainy fa tsy nanontany hevitr'olona izy na nofamandra sy nisy sekoly na leha na seminera tsy nisy ny fampirarahiny tamin'izany nefa izy Jesosy Kristy no nanambarany taminy dia lahy nifanena taminy teny amin'ny lalany Damaskosy tao amin'ny hazavana toy ny andriafo ary niantso azy zany dia nakany Arabia izy ka nitoetra tany 3 taona. Azonareo eritreretina ny fotoana toy izany sa tsy zany rahalahy gany? 3 taona Paoly no tany Arabia nanofatra ny kely tanoany izy ka nivezivezy teo niaraka tamin'ireo ronona taratasy taloha tsy nananan'izy ireo ny vaovao. Paoly nanoratra ny akamaroana io avy tamin'ireo ronona taratasy taloha reo mihitsy no nanoratany ny fomba nataon'Andriamanitra ny amin'ny nanindreny antsika raha teo tany ampiandohana ho amin'ny fiainana mandrakizay sy ny amin'ny andefasany an Jesosy ka amin'ny alalan'ny fanatitra io no ananantsika rehetra zo amin'ny azonay. Ireo izay fantany raha teo no nantsony, ireo izay nantsony no efa no amarininy, ireo izay no amarininy no efa nomeny voninahitra. Andriamanitra hatramin'ny fiandohany zao tontolo izao dia efa nanendry antsika raha teo amin'ny fananganananaka. Ankehitriny ny zavaboary rehetra dia mitaraina miandry ny fampisehoana reo zanak'Andriamanitra. Everiko fananana fotoana nafinaritra Paoly tiako raha mba niaraka tamin'ny teo ary ianareo. Eny hoy izy nampahafantariny antsika ny zava-miafina. Raha iandro any ianareo miaraka amin'ny fanahy masina eo aminareo manomboma ny vatsivany zany dia jereo fotsiny fomba fisehony. Anitolakandro aho dia nanana 30 minitra teo nandinia nananompo maso fotsiny lesona angamba tsy zay akory fa ny antsasany 15 minitra na teo anelanelan'izany na nivatsiva teo aho ary nanao manakapo hoe ny zava-miafina sary-patarina tokoa zany ary ny soratra masina dia namerina tao amin'ny testamenta taloha ary niveriny indray tao amin'ny testamenta vaovao nampitohy zavatra ikambana ahitana ny zava-miafina ny amin'ny fiaviana, ny zava-miafina ny amin'ny sitrapony, ny zava-miafina ny amin'ilay fiarahantsika mipetraka tsaroa fa tsy hay ampianarina ny amin'izay hoe seminera izany fa zava-miafina io tsy hainareo fantarina amin'ny alalan'ny fianarana na amin'ny alalan'ny teolojia fa zava-miafina nafelina hatramin'ny nanorenana zao tontolo zao io miandry ny fampisehoana reo zanak'Andriamanitra. Lazao ary rahalahy, lazao ary ranabavika, oviana no efa nisy fotoana tokony ho nampisehoana reo zanak'Andriamanitra ankoatran'izao fotoana ankehitriny zao. Oviana no efa nisy fotoana teo amin'ny tantara dia zay fotoana ho fanafana zavaboary rehetra. Ny zavaboary fa ny zavaboary mihitsy no mitaraina miandry ny fotoana fampisehoana. Eny talohan'ny sy ny fanatim-panorenana, talohan'ny nandrotsahana ny fanahy masina, talohan'ny testamenta taloha rehetra nandritra zany rehetra zany tsy afaka nisy fampisehoana teo. Nilaina ny niandry ny fahatongavany zao fotoana zao. Eny nentina ary tonga eo amin'izany ny zavatra rehetra ka maka endrika eo amin'ilay vato tendrony ho amin'ny fampisehoana reo zanak'Andriamanitra zay tafaverina fahititra amin'ireo olon'ireo ny fanan'Andriamanitra amin'ny fomba tanteraka tokoa ka atonga ny fanompon'izy ireo ifanakaiky tokoa amin'ny any Kristy ka ampiray azy amin'ny fiangonany ikambana.
firy no efa nandinika ny tantaran'ny piramida. Ataoko fa raha matoa anankiray ihany angamba no nanangana ny tanana eto. Eny ary baiboly telo no nisoratan'Andriamanitra. Ny zodiaka teny amin'ny abakabaka no anankiray tamin'izany. Zay ny baiboly voalohany. Ilain'ny olona ny andrandra mba tonga saina azy hoe avy any ambony Andriamanitra. Arao ny zodiaka efa mba nodinianareo ve zany? Ny taona tsirairay mihitsy aza ny voasehony na dia ny taonany cancer azy. Asehoan'ny fiandohany ny nahaterahan'i Kristy. Inona ny endrika voalohany amin'ny zodiaka? Ny virgine. Inona ny endrika farany? Ny Léo liona. Ny fiavian'i Kristy voalohany sy ny fiaviany faharoa. Voasoratra eo ny amin'izany rehetra zany. Aveo ny baiboly nisoratana manaraka dia teo amin'ny vato izay natsoina hoe piramida. Nanoratra tao amin'ireo piramida Andriamanitra raha mandinika azy ireny ianareo dia jereo ireo tantara sy ireo ady fahiny ny amin'ny fomba nanorenana azy ireny talohan'ny fandravana tamin'ny safidrano. Voasoratra teo amin'ny taratasy ny fahatelo ny baiboly ho an'ilay tontolo mahiran-tsaina ho avy. Eny namakina ny vatsiva tamin'ireo taon'ireo Andriamanitra eo amin'ny liona leona misy atsika izao, eo amin'ny fanaronana ny piramida, eo amin'ny toko farany amin'ny bokin'ny fanambarany sika. Laza ny siansa fa efa sasak'alina latsaka 3 minitra ny misy atsika. Eritrereto aneny misy atsika. Ary mario raisa aneny piramida tsotro zany. Manana endrika mitovy amin'ny 3 zoro izy io. Fony tetsy ambany teo ampiandohany sika raha ny andony tao ampiangonana taorian'ny fanavaozana tamin'ny andron'ny Lotera. Ny filazan'ny olona fotsiny fa kristianina izy dia efa niatra tamin'ny any io. No vonoana izy ireo no ny filazany fotsiny hoe kristianina. No zany dia nandalo teo amin'ny fanenjeha tamin'ny taona tsirairay tamin'ny vanim-potoana rehetra dia nisy ny fanenjeha. Izay rehetra velona amin'ny toe-panaraka an'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy dia enjehiny. Tamin'ny taonan'ny Lotera zava-doza tokoa ny filazana hoe Loteranina ny teny. Hoverina ho fanatika ny teny ary mety novonoana mihitsy azy. Teny ambony kitay matetika namonoana azy ireo midorana sy ny maro hafa koa satria Loteranina. Dia nianyena ary ny fiangonana toy ny piramida. Niditra tao amin'ny dingan'ny fahasoavana hafa indray zany dia ny fanamasinana tamin'ny andron'ny Wesley. Raha iny fa nanohitra ny fiangonana Anglikana izy ka nampianatra ny fanamasinana. Ny avitsy anisy indray zany teo sady nantsona aveo hoe andiana fanatika. Firy ny metodista fahiny na pakany fahiny na efa nikambana tamin'ny fiangonana metodista. Ny atsasaka reo fantarareo moa fa efa nisy fotoana ny fiangonana metodista no saika nandray fanamasina. Nakany amin'ireo fiangonana metodista ary nahita azy ireo lafy tamin'ny tany nandrarahana rano mitavana sady nikopakopahana tamin'ny fikopahana mba anakanana ny fanamasina tsy tonga eo amin'izy ireo. Marina zany. Eny fa marina zany. Toy zany ny teny amin'ireo avoanan'ny katôlika izay nisy an'ireo metodista tany aminay. Mpikambana fiangonana eto ankehitriny ny sasany aminareo. Nisy an'ireo metodista tany aminay sy ireo batista. Nandohalika teo amin'ny alitara zay sady nifampikapoka lamosina mandrapahazoanay zavatra. Nandalo tamin'izany zahay afa ny fitondran-tenanay taorian'izany. Nandroso teo fotsiny anefa ianareo ary nametraka ny anaranareo tao amin'ny boky ka nanao hoe metodista. Nakana fitoeran-tsiry ianareo ary namafazan-drano kely dia zay fotsiny. Mivoaka manao sorteny ianareo aveo, manao manjamaso, milalao azakaza tsovaly, manao pari, miloka, milalao milina filokana sy ny maro hafa. Nefa metodista tsara ihany. Hitanareo, tsy zany metodista. Mpikambana amin'ny fiangonana fotsiny io. Marina zany. Ny batista toy zany ihany, presbyteriana mitovy amin'izany ihany izy rehetra. O David du Plessis hoe zafikely, tsy manana zafikely Andriamanitra. Tsy mbola nanana zafikely Andriamanitra. Zanaka no ananany fa tsy zafikely. Marina zany. Ianareo fa zay olona mikambana amin'ny fiangonana metodista na fiangonana pentekotista na ny fiangonana batista satria pentekotista na batista ny reny na ny rainy zafikely ianareo zany. Izy ireo zanaka, ianareo dia zafikely. Hitanareo tsy manan-javatra toy zany ary Andriamanitra. Feno an'izany ny fiangonana fa tsy manana zany Andriamanitra. Ankehitriny mario reto nitohitohy zany ihany ny zava-nisy manampahatonga ny fiangonana ho lasa ankavitsina. Tonga ny taonan'ny pentekotisma azo antoka fa nanitsy lesoka maro zany. Aveo lasa inona natao zany? Tavela tany aoriana be tany fotsiny metodista sy Loteranina. Ankehitriny efa nandroso ny alana nalavitra ny taona pentekotisma amin'ny fanamasina. Inona nataon'izy ireo? Nanangana rafitra. Nanao ny tenany hoe zahay no assemblée de Dieu, zahay no unitaire, zahay no binitaire.
zay no fiangonan'Andriamanitra. Zay zao na zao raha tsy mikambanao ianareo tsy afaka ho any an-danitra ianareo raha tsy manana ny anaranareo amin'ny bokinay. Fadalà zany tsy ahoako ianareo na batista na metodista na presbyteriana ao amin'ny bokin'ny fiainana no ametrahanareo ny anaranareo rehefa apetraka Andriamanitra ao zany. Raha voatendry raha teo amin'ny fiainana manak'izay ianareo dia isy fomba foana iantsona Andriamanitra anareo na fomba ahoana na ahoana. Ataony tokoa zany zay rehetra nomeny raha iady anatona na inona fiangonana ikambananareo tsy misy ifandraisany amin'izany. Tsy havita na inona ho anareo anefa ny anaram-piangonana fa tsy ny aneligelina be anareo ihany eo amin'ny famindranareo miaraka amin'Andriamanitra ary tsy misy zavatra hafa ataon'izany. Amora ianareo ikambana eo anivony andiana mino sy tsy mino. Mazava ho azy fa hifanena amin'izany ianareo n'aiza n'aiza aleanareo. Misy an'izany na dia tany an-danitra azy koa tsy manino zany. Saingy ny anaram-piangonanareo nijerenareo. Jesosy jereny. Izy ihany no tokony ho jereny. Ankehitriny raha iny fa tonga isika eo amin'ny izy ireo firy no ataoko fa ty vehivavy eto ty no nanangana ny tanany hoe efa nandinika ny piramida. Fantanareo fa tsy mbola voasarona ny piramida hatramin'izao sa ahoana tsy mbola nisy vatsarana napetraka teo aminy. Izy ireo tsy mbola tsy hitan'izy ireo na dia misy azy io azy. Tsy an'izy ireo ny zava-nitranga taminy. Nahoana tsy napetraka teo amin'io ny vatsarona ny vatotendry ilay tampony satria ny lavina izy fony tonga. Izy ilay vato no lavina. Marina zany. Ho voasarona nefa izy io. Marina zany. Ary ireo vato zay ipetaka manodidina ny vatotendriny dia tsy maintsy ho vato itovy tanteraka amin'ny vato io ka ipetaka sy ikambana tsara zany amin'ny lafiny rehetra. Tanteraka tokoa ny fomba nanaovana ny piramida ka tsy vitanareo ny ampiditra reza eo anelanelany dia eo amin'izay ikambanan'ireo vato ireo fa tena voarafitra tsara. Amanjaton'ny taonina maro no sasany amin'izy ireny eny ambony eny nefa mipetraka mikambana tsara. Izay fomba izay no anorenan'Andriamanitra ny fiangonany. Tafakambana mafy ho ray isika, fo iray sy fisainana iray. Eny misy milaza hoe fa tsy nanany ninona loteriana tamin'izany. Aza mino zany ho eo amin'ny fitsanganana toy ny aviany ny sasany eo amin'ny fitsanganana ihany ny loteranina, ny batista, ny presbyteriana ho eo amin'ny fitsanganana io zanak'Andriamanitra rehetra. Izay no mahatonga ny olona milaza ankehitriny hoe isy fifazam-pana lehibe ivelatra eto ka amin'izay na ny pentekotista manalina ary vovonjy avokoa izy rehetra dia isy ny fampakarana. Diso hevitra ianareo. Anjatony amanarivo no akarina. Marina zany saingo vokatra avy amin'ireo 9,000 taona nisy ny famonjena ihany koa zany. 9,000 taona lasa zay mandeha ao amin'ny hazavana arakarak'izay fiaviany hazavana eo amin'ny olona. Mamaky an'ireo tetezany izy rehefa hitany tonga eo amin'izy ireo zany. Ary raha laviny zany dia hitoetra amin'ny aiziny izy fa raha mandrosatrany izy. Eny Mario fefa tena antomotra ny fiaviany Jesosy tompo ka la efana avy tety ambany tety mihitsy zara raha nisy ny fanamarinana, ny fanamasinana, ny batisa, ny fanamasina fa eo amin'ny fotoana iaviny ilay vatotendriny mihitsy sika ankehitriny. Tsy maintsy hita mitovy tanteraka amin'ny Kristy ny fiangonana, mandra-pahatonga ny Kristy sy ny fiangonana ikambana ho iray. Fanahy iray ihany. Ary raha ny fanahin'ny Kristy no ao anatinareo dia tonga nareo ivelona amin'ny fiainan'ny Kristy zany. Anana ny fiainan'ny Kristy, anao ny asan'ny Kristy. Zay mino ahy, ny asa ataoko no ataony koa. Lazany Jesosy. Hitanareo ankehitriny dia anansika misy fanompona izay tena mitovy tanteraka tamin'ny fiainan'ny Kristy ho avy eo amintsika. Manondro iny ny fanompona io, ny fiaviany tompo. Dinio zava-misy ato tany ankehitriny. Jereo koa ny voalazan'ny Khrushchev sy ireo hetsika hafa lehibe maro ary ireo ady lehibe maneran-tany izay vonona ny poka amin'ny fotoana rehetra ka ho lasa vofoka ny rehetra amin'ny fotoana tsy ampozina. Marina zany. Raha izany ary fantatsika fa atombotra io. Afaka maky ao amin'ny gazety na hihaino radio ny olona rehetra izay afaka ny andinika ka fantatra fa atombotra io. Eny tsaroa fa avy aka ny fiangonan'ny Kristy alohan'ny hitrangana zany. Toy inona ary no mahatombotra ny fiavian'ny tompo Jesosy? Mety alohan'ny hafarana zao fivoriana arivo zao zany. Eo amin'ny fotoana farany sika. Azo antoka fa marina zany. Dinio ny fiangonana eo amin'ny fivoarany arakaraka ny androsony. Raisaotsy anareo fotsiny zany dia ho anareo mpahay tantara izay mpandinika ny tantara. Jereo ny fiangonana loteranina teo ambanin'ny fanamarinana. Raha vao nivoaka ny fiangonana katolisisma, dinio ny fandrosony. Jereo avy eo fa tonga nanakaiky kokoa Wesley tamin'ny fanamasinana. Nitsofoka bebe kokoa tamin'ny soratra masina. Jereo ny teo anelanelany Wesley. Ny taona pentekotista avy eo no zavatra tonga manaraka.
ary niaraka tamin'ny famerenana ny fanomezam-paosavana ataona pentekotista reo fanomezam-paosavana ara-panahy ankehitriny jereo ilay taona tonga ankehitriny etsy ambony eo amin'ilay vato tendrony. Hitanareo ve ny tiako ambara? Ny fiavian'ny tompo eo amin'ny fanehoana an'izany, eo am-piandrasana Andriamanitra sy ny zavaboary rehetra, ny fakan'ny fiangonana ny toerana tokony isy azy. Fa ny olana misy ankehitriny za ny akamaroan'ny olona ny fanena tamiko nako didivoaka ny tenako fa zay dia nisy fitilinana medikaly ny ilaina nataoko. Efa fantarareo mba andehanana ho any ampitan-dranomasina ho anareo misionera sy sisa fantarareo zany. Rehefa natao fitilinana ny tenako dia navoakan'izy ireo teny ivelany efitrano ah nisotra ny zava-dratsy io toy ny koba natoy zany izy io amiko nosotroko zany ary nivoaka avy tao ah ka nipetraka teo dia niandry atsasakadiny mba ahitana raha ivoaka ny vavongo zany na tsy. Nijery tetsy amin'ny ilany ah ary nisy raha matokely teo zay efa ho faty ny fahitana azy. Hita fa tena na iny rajony ary na iny tanany dia nifindrafindra aho niala teo amin'ity lehilahy ty ho amin'ilay lehilahy tery tamin'io lehilahy io ho amin'ilay lehilahy tery nanatona azy hatrany ah mandrapahatongako teo aminy. Olona mampalahelo toa efa ho faty ny fahitana azy dia nanatona azy ah nanao hoe azafady ry madamo. Hoy izy manahoany ianao? Oh tena narary izy io. Dia hoy ah inona ny marary anao? Hoy izy nakany Tiksaona mba hamangy ny zanako vavy dia nisy aretina nahazo ah tsy hitan'izy ireo zay mahazo ah. Dia hoy ah misy zavatra tiako anotaninanao. Hoy ah mpitoro filazantsara ny tenako kristianina ve ianao? Vonina ny andeva ianao raha toka tonga ny ora. Dia hoy izy mpikambana fiangonana toy izao ah. Hoy ah tsy zay ny fanontaniana napetrako taminao. Kristianina feno fanan'Andriamanitra ve ianao ary vonina ny andeha amin'ny fotoana iantsony ianao? Tsy an'ity raha matoty akory ny zavatra andresahako. Hitanareo oh mampahonena tokoa ny fahitana ny toerana misy an'izao tory izao. Koa nampahafantariny ny zava-miafina ny amin'ny sitraponsika ny amin'ny fiavininy avelao aho mamaky zavatra aminareo. Efa nivakiko ny andesika itotika ankehitriny amin'ny hoe ny zava-miafina ny amin'ny sitrapony. Andaosika mantika ao amin'ny Hebreo vetivety fotsiny eto ny Hebreo toko fafito ataoko fa zay tia maky zavatra aminareo aho zay asoanareo tokoa rehefa mieritreritra ny tena hoe miara-mipetraka ao an-danitro sika. Hebreo toko fafito. Fa io Melkizedeka io eto jereo tsara mpanjakan'ny Salema sy mpisoron'Andriamanitra avo indrindra. Inona ary le zava-miafina eto? Izao le zava-miafina jereo tsara. Izy olona io zay mampahafantatra ny zava-miafina ny amin'ny sitrapony. Io Melkizedeka io miandra anareo rehetra eto mbola misy mamatika baiboly. Hebreo toko fafito Paoly no miteny eto dia ilay lehilahy tao amin'ny Galatiana ihany. Fa io Melkizedeka io zay mpanjakan'ny Salema sy mpisoron'Andriamanitra avo indrindra ny tsenany Abrahama rehefa niverina avy nandresy ny mpanjaka maro izy ka nitsodrano azy sady nomeny Abrahama ny ampahany ny ampafolo ny zavatra rehetra aza. Voalohany raha adika dia mpanjakan'ny fahamarinana vao mpanjakan'ny Salema. Izy olona io zany hoe mpanjakan'ny fiadanana tsy manandray tsy manandreny tsy manana tantara-pirazanana tsy manana voalohan'andro na faran'ny fiainana. Izy io lehilahy io. Izy io tsy mbola nanandray tsy mbola nanandreny tsy mbola nanam-piandohana na koa nisy fotoana nahafaty azy. Lay nitsenany Abrahama rehefa avy nandresy mpanjaka maro izy. Inona ny nataony teo? Nandeha nitady any Loto izy dia ilay rahalany very mba hampody azy ary namono mpanjaka maro izy dia reto mpanjaka zay namono ataoko fa mpanjaka folo na 5 niaraka tamin'ny fanjakany zany nomeny Abrahama fitaovam-piadiana nefa ny mpanompony ary lasa izy nitady azy nitokotoko noho ny alina. Hitanareo ve ny fotoana nazaony azy ny alina? O rahalahy miasa eo anivon'ny aiziny sika ankehitriny. Ny hazavana tokana nanantsika dia ny hazavana filazantsara nefa nitokotoko izy ka azony izy io sady nampidiny ndray ary raha teny an-dalana iveriny izy rehefa tapitra ny ady. Andesika ho ao amin'ny Genesis 7 fotoana fohy mba hampazava kokoa ny tantara. Andesika ka ao amin'ny Genesis ny efa ataoko fa ny fa 7 Genesis 7. Ye andeha ho rasintsika ny Genesis 7 20 hanomboana. Aleo atomboka eo aloha kely zany
aleo tomboka eny eo amin'ny 9:20 Genesis 4:20 ary Melkizedeka eny Abrahama teo mpiverenana avy nandresy mpanjaka maro ny eto niverina izy efa teny amin'ny lalany verina napody any Loto sy ny olona rehetra nalain'izy ireo izy rehetra tahaka ny Davida izay nandeha nitady an'ilay inona natao Davida nalainy ny atsamitady kely ilasa izy ary nesorony niala teo ambavany liona ilay zanak'ondry kely eritrereto hoe atsamitady no anavotana zanak'ondry iza ny olona anao zany lazao aho hoe lehilahy izy eto nanao zany atsangany tanana tonga dia lazaiko fa diso hevitra ianareo tsy nahita ny antsangana ianareo tsia sarotra hoana dia nanetsika an'io amin'ny basy 30 azy nefa atsamitady no nanenjehany azy zay karazana otitra kely toy zao ary asiana tady roa eo aminy ka nahodinkodina satria ary rehefa tonga ny fotoana ho an'ny Goliata zay nanaovany fiakana dia niazakazaka teo amin'ny Goliata izy ka nanao hoe Andriamanitra ny lanitra zay namela namonjy an'ilay zanak'ondry teny ambavany leona teny ambavany bera fantan'izany fa tsy niatsamitady fa ilay herin'Andriamanitra nomba azy izy ilay namerina n'io zanak'ondry indray ary zay no ambaratsika ankehitriny manana an'ireo Davida etsy sy roa Andriamanitra eny tompoko zay mamahana ny ondry ny ray ary nandray izy fivotosana hipotrana isy mamiadana hipotrana isy toy zany ka efa tsy takatry ny fahaizan'ny dokotera intsony tsy asakana ny Davida io zany fa andeha hamonjy any olona io avy hatrany izy miaraka amin'ilay atsamitady kely ny hoe izay rehetra angatanareo amin'ny anaraka dia omena anareo tsy rarahiko mety imeny dokotera ary mety animbazimba azy ny olo-kafa rehetra andeha hamonjy an'io ihany izy na dia zany azy amerina ny ondry io ao amin'ny vala eny tompoko zanak'Andriamanitra izy io esory alamy ny tananao nazerany zany liona zany niariny indray le liona avy eo dia niraisiny teo amin'ny somony ka nyvonoany zazalahy kely malemilemy sady mena volo zay nilanja teo amin'ny 570 kilô teo angamba jereo tsara Melkizedeka mpanjaka ny Salema zany hoe mpanjaka ny fiadanana ary ranomarina Salema dia atao ambadiky ny avoana ilay mpanjaka ny Jerosalema zany izy io zany tokoa izy io mpanjaka ny Jerosalema fa Salema no niantsona ny Jerosalema tamin'ny voalohany zany hoe fiadanana toy zany Jerosalema tamin'ny voalohany talohan'ny niantsona azy hoe Jerosalema izy ilay mpanjaka ny Jerosalema izy ilay mpanjaka ny fahamarinana ilay mpanjaka ny fiadanana ilay mpanjaka ny Salema tsy nanandray izy tsy nanandreny tsy nanana voalohan'andro tsy nanana farany fiainana tsy nanana tantara-pirazanana izy olona io jereo ma izy azy rehefa tapitra ny ady rehefa azo ny fandreseny jereo zavatra nlazainy ary Melkizedeka 9:20 Genesis ary Melkizedeka mpanjaka ny Salema mivoaka nitondra mofo sy divay ary izy dia mpisoron'Andriamanitra avy indrindra teny tsodrano azy izy ka nanao hoe hotahin'Andriamanitra avy indrindra ny Abrahama dia zay nahary ny lanitra sy ny tany ary saorana ny Andriamanitra avy indrindra zay efa nanolotra ny fahavalonao teo an-tananao dia nomeny Abrahama azy ny ampafolo ny zavatra rehetra andesika maka lavidavitra ary hoy ny mpanjaka ny Sodoma tamin'ny Abrahama omeo any olona fa ny fananana eto ihany anao fa hoy Abrahama tamin'ny mpanjaka ny Sodoma zao efa nanangatanana tamin'ny tompo Andriamanitra avy indrindra zay nahary ny lanitra sy ny tany enony valiteny tsotra nomeny azy toy inona ny namaliny azy fa tsy andray na taretra na fekapa aza ary tsy andray zavatra hafa na dia zavatra iray azy fa am'izay rehetra mety anao fandrao ataonao hoe zany nampanankarena ny Abrahama afa-tsy zay efa nohan'ny zatovo maro io fa io Melkizedeka io raha vao nitsena ny Abrahama avy nandresy mpanjaka maro izy nampahafantarina ny zava-miafin'Andriamanitra ankehitriny izy ary izy io tsy misy olona tsy vitan'izy ireo no mahita ny firazanany satria tsy nanandray izy tsy nanandreny
tsy mbola nanana voalohan'andro, tsy mbola nanana farany fiainana. Velona trany ary izy io na izy na izy, tsy mbola nanana fiandohany izy, ko dia tsy afaka olo-kafa izy io akoatrany Ela Elohim, lay nisy samy irery, izay nitoetra irery. Andriamanitra tsy to, nanandray Jesosy, nanandreny Jesosy, nanana fiandohan'andro Jesosy, nanana ny fiafaran'ny fiainany teto tany Jesosy, fa ty lehilahy ty dia tsy mbola nanandray sy reny. Amen. Tsy nanandray na reny, nanandray sy reny Jesosy, fa ty lehilahy ty dia tsy nanandray sy reny. Amen. Ary inona nataony? Rehefa tapitra ny ady, rehefa naka ny toerany Abrahama, ao arin'ny fakany fiangonana ny toerany zany, fa nantsonsika ho amin'ny fananganany nanaka amin'ny alalan'ny fanahy masina. Rehefa maka ny toerany ary ny olona tsirairay avy eo amin'izay asany antson'Andriamanitra azy, ka hijoro hatramin'ny fiafaran-dy mba hitady an'ireo izay very. Voalohany, esorony Paoly nitahotra rehetra ny amin'io koa ankehitriny raha natsony anareo, raha tsy fieverana avy amin'ny karazana teolojia fotsiny ihany no manetsika anareo, raha tena nateraka ny fanahy anareo, dia nanendry anareo raha teo talohan'ny fanoreniny zao tontolo zao zany Andriamanitra, nataony tao amin'ny boky ny fiaina zanak'ondry ny anaranareo, ary ito fa miara-mipetraka any an-danitra ao amin'ny Kristy Jesosy sika, vahoaka masina, firenena masina, vahoaka miavaka, fanjaka mpisorona, manolotra fanatitra ara-panahy ho an'Andriamanitra, dia nivokatra avy amin'ny olontsika izay manome fiderana ny anarany zany. Miditra eto ny olona ary manao hoe adala reto olo reto, zany tokoa izy ireo. Fadalana ho an'ny olona ny fahendren'Andriamanitra, ary fadalana ho an'Andriamanitra ny fahendren'ny olona. Mifanohitra izy ireo, izy roa reo. Fa ny fiangonana tena feno ny fanahy, feno ny herin'Andriamanitra dia miara-mipetraka any an-danitra, manolotra fanatitra ara-panahy sy fiderana ho an'Andriamanitra, ary miasa eo anivony fanahy masina izay mamantatra ny ota sy mampiariary ny zavatra tsy mety eo anivony, mba ampatanjaka sy ampandeha azy amin'ny fahitsiana sy ny fahatsora-po. Satria nahoana? Eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra mandrakariva, io fanatitra milatsa-dra io. Ankehitriny tsarofa nyresaka an'izany sika tamin'ny maraina, tsy ny ranona amin'izay nanareo, voatahiry voavonjy anareo noho ny raha, fa fahasoavana no namonjena anareo tamin'ny finoana ny finoanareo an'izany, nandodona ny fonareo Andriamanitra, satria efa nanendry anareo raha teo izy, ny andrandry anareo kanino sy nalaika an'izany. Eny, ny rano manao fanavotana ny amin'ny otanareo. Tsarofa nilaza hoe tsy mialohan'Andriamanitra ny mpanota noho izy manota, fa mpanota hatramin'ny voalohany izy. Ny kristianina ny melohany noho izy manota, ary noho ny nanamelohany azy dia nalainy Kristy ny fanamelohana antsika. Tsy misy fanamelohana ary ho an'ireo izay ao amin'ny Kristy Jesosy, dia ireo izay tsy mandeha araka ny nofo fa araka ny fanahy. Fa raha misy zavatra tsy mety ataonareo dia tsy nininareo zany, tsy mini manota ianareo, fa zay olona mini manota ka mivoakeny ary mini manota dia mbola tsy tafiditra atao amin'ny teny io akory izy. Fa raha vao tafiditra indray mandeha ao ny olona dia maty izy, ary ny fiainany dia miafina ao amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny Kristy. Vita tompoka seny fanahy masina ka na dia ny devoly azy tsy afaka mahita azy, tafiditra lalina ao amin'izany tokoa izy. Fa ilainy ny mivoaka miala ao vao vita ny devoly ny azo azy, satria efa maty ianareo. Lazao amin'ny olona efa maty hoe petsara velatsy izy dia jereo zava-misy. Takao nitaolatratra ny rahatao hoe petsara velatsy ratsy ianao, tsy lobavy izy. Marina zany hitsitra eo fotsiny izy. Ary zay olona maty ao amin'ny Kristy, azonareo atao hoe petsara velatsy izy, na zay rehetra niantsonareo azy fa tsy hetsika maly mitsy izy. Raha misy fihetsiny dia nisitaka any amin'ny toerana anankiray ka hivavaka ao anareo. Marina zany. Fa velona be ny sasany amin'izy ireny. Fa izao ny fahitako azy, tokony handevina olona maty sika. Dia ireo izay maty ao amin'ny Kristy, ireo no alefintsika ao anaty rano. Be loatra matetika ny olona velona nefa alefintsika. Feno ara-tsimpanà sy ady lahary be loatra ny toy izany ao am-piangonana. Nefa tsy vitantsika nanavaka azy, fa Andriamanitra ny manavaka. Fantany ny olona, fantany ny ondriny, fantany feo tsiraray, fantany zanany, fantan'ireo izay azony antsona hivoaka, fantan'ireo izay nitendreny raha teo, fantan'ireo izay nomeny an'ireto zavatra reto,
dia ireo zay ahafahany mampahalala ny tenany toinona afaka tokony zanany amin'izay tokony atao Andriamanitra amin'ny fahalalany fanao an'io tokoa izy ireo. Inonareo efa manao zany Andriamanitra? Eny o Satana tamin'ny Job indray mandeha na hoy izy tamin'Andriamanitra indray mandeha, eny e manana mpanompo ianao hoy Andriamanitra. Tsy misy toazy eny ambony tany lehilahy tanteraka izy, natoky azy izy. O Satana, eny mandeha tsara ny fiainany rehetra, avelaony ho azo kely fotsiny izy e, ataoko zay anozonany anao ianatreanao hoy izy eo an-tananao ary izy, fa ny ainy no azo esorina. Tanareo, ko dia nataony zay rehetra vitany afa-tsy nanala ny ainy. Kanefa Job, raha tokony inona nataony? Moveka nanozona an'Andriamanitra izy, raha nalain'Andriamanitra ny zanany rehefa nataony ty anankiray ty taminy ireo zava-dratsy rehetra reo, sisisy tsy nametra-panontaniany Job, niankohaka izy ka nidery. Alleluia! Hoe ny tompo no nanome ary ny tompo no nanaisitra isaorana neny anaran'ny tompo. Zay ary le izy nahafantatra Andriamanitra hoe natoky an Job izy. Fantatra Andriamanitra hoe hatraiza no ahafahany matoky anareo, fantany hoe hatraiza no ahafahany matoky aho. Fa ny zavatra resantsika eto dia ny fametrahana an'io zanak'io. Eny rehefa ny Baiboly rehefa tapitra tanteraka ny ady, rehefa vita ny zavatra rehetra, dia inona ny zavatra ataontsika manaraka? Inona ny zavatra ataontsika rehefa tapitra ny ady? Fantarareo ve ny ataontsika? Miaona amin'ny Melkisedeka sika. Andesika matika Matteo 16:16 angany. Ahitana raha marina zany na tsy? Masonda Matteo toko fa 16 ary ny andininy fa 16. Ataoko fa eo mihitsy ilay izy. Matteo 16:16. Matteo 6 tsy adiso zany, tsy eo akaikiny ty. Ny 16:16. Satria eto amin'ny fa 16 miresaka amin'ny Simona Petera izy, azafady fa tsy zay ny tiako lazainy. Ny 16:16 satria teo amin'ny nanany ariva farany io, zay no izahako atongavana. Matteo toko fa 16 ary ny andiny fa 16 hitatsika eto zany zao, eto arsika eo amin'ilay ninanany ariva farany. Ary raha mbola nienan'izy dia nandray mofo Jesosy ka no nefa nisaotra izy, dia nivakiny ka natolo ny mpianany aroa izy, raiso ano ity ny tenako. Ary nandray ny kapoaka izy ka no nefa nisaotra, dia natolony azy ka nataony hoe, sotronareo rehetra ty, fa ity no rako ny amin'ny fanekena vaovao, fa zay alatsaka ho an'ny maro ho famela keloka. ELOKA, eloka. Dia ireo kristianina zay manao zavatra tsy mety, eny ary. Nefa enony andininy fa 20, lazaiko aminareo fa hatramin'izao dia tsy mba hisotro tony vokatry ny voaloboky tony intsony aho, mandra-piaviny andro iarahako misotro zay vaovao aminareo any amin'ny fanjakany raika. Ino zany? Zavatra mitovy tamin'izay nataony Melkisedeka taoriany nakany Abrahama ny toerany any, ka nametrahany ny olony araka ny laminy, fa nandresy anaty izy atafaverina tao an-trano, ka tonga teo Melkisedeka niaraka tamin'ny mofo sy divay. Rehefa tapitra ny ady, dia inona ny fanasany fampakarabady miaraka amin'ny Jesosy tomponsika ao amin'ilay tontolo vaovao. Isaorana neny anaran'ny tompo. Eny ary reo zava-miafina ny amin'ny sitrapony araka zay ankasitrahany verina eo amin'ny Efesianina 7 indray sika eto, arak'izay nokasainy tenany ataterahany ny fitondrana tao mandra-pahatapitry ny andro voatendry. Eny tsarovy zany vao nandalovantsika eo. Efesianina toko 1:10, ataterahany ny fitondrana tao mandra-pahatapitry ny andro voatendry. Eny efa ny anarantsika hoe miandrina ny fataperan'ny andro voatendry, ny fataperan'ny andro voatendry rehetra. Dia lay fotoana ampitsahatra ny ota, lay fotoana ampitsahatra ny fahafatesana, lay fotoana ampitsahatra ny aretina, lay fotoana ampitsahatra ny ota, lay fotoana ampitsahatra ny famadiana sy ny zavatra voavatika rehetra ka navatiky ny devoly. Enina dia ny fotoana aza hitsahatra eo.
jereo atanterahany fitondrana tao mandrapatapitry ny fotoana voatendry zay anangonany ny zavatra rehetra ho iray ao amin'ny Kristy, na ny any an-danitra na ny ety an-tany dia ho ao aminy anangonana zavatra rehetra amin'ny alalan'i Kristy. Toy izay voalazako tamin'ny maray, reny vaingam-bolamena rehetra hitantsika reny zavatra lehibe maromaro reny azonareo fakafakaina ao amin'ny Genesis zany, azonareo fakafakaina amin'ny Exodosy, azonareo fakafakaina amin'ny Levitikosy, ka entinareo mamakivaky eo ka hatrao amin'ny Apokalipsy, dia mbola ho Jesosy hatrany any amin'ny farany. Raisy Joseph, raisy Abrahama, raisy Isaka, raisy Jakob, raisy David, raisy ny anankiray amin'ireny vaingam-bolamena rehetra reny lelan'Andriamanitra reny, dia zaho raha tsy mahita an Jesosy Kristy voaseho amin'ny tsirairay amin'izy reny ianareo, ny anangonana ny zavatra rehetra ho iray ao amin'ny Kristy Jesosy. Ankehitriny etsy aloha kely eto amin'ny 9:11, ao aminy koa no nandraisantsika lova. Lova tsy maintsy nisy olona nametraka zavatra ho lovainareo, tsy marina ve? Lova, inona ny lova nanantsika? Inona ny lova nananako? Tsy nanana ninninona aho, fa Andriamanitra no namela lova ho aho. Rehefa nataotao amin'ny boky ny fiainana zanak'ondry ny anarako talohan'andro enana zao tontolo zao. Hoy ianareo, fandrasikely rahalahy, Jesosy nanao an'io fo nisy maty ho anao. Tsia, tsy izy mihitsy, tonga Jesosy mba andony vidiny io lova io aho. Vakeo mihitsy ny andiny manaraka na antoy mihitsy. Ao aminy koa no nandraisantsika ny teto, nandraisantsika lova rehefa nitendreny raha teo sika araka ny fikasany zay mahefa ny zavatra rehetra araka ny akasitrahany fony. Andriamanitra talohan'andro renana zao tontolo zao, arak'izay efa hitantsika tamin'ilay lesona nomenanareo, hitantsika na nisy samirery an'Andriamanitra, toy inona no nisy ny fitiavana tao aminy. Efa tao aminy io Andriamanitra nefa tsy nisy ny ankohaka taminy teo, efa tao aminy io ray nefa tsy izy tenany aminy teo, efa tao aminy io mpamonjy tsy nisy very teo, efa tao aminy io mpanasitrana zay nitoetra tao aminy, tsy nisy ninninona teo, ko dia izy tenany ihany. Lay fikasana tsara tao aminy no nisiny io zavatra io, mba ahafahany amin'ny alalan'io olona anankiray io dia Kristy Jesosy anangona ny rehetra ho iray indray. Tsy mbola hitany masona reny sofina, tsy mahagaga raha zava-miafiny zany. Jereo, notendreny raha teo mba handray an'io lova io sika. Raha tena mpandova zavatra aho, raha mandodona atao-poka Andriamanitra ka manao hoe William Branham, efa talohan'andro rena zao tontolo zao lavitra be tany no ny antsokanao mba hitovy filazantsara, dia manana lova aho, lova ny amin'ny fiainana marak'izay. Eny, nalefa n'Andriamanitra Jesosy mba hatonga ny lova io azoko tsapahitanana, satria tsy nisy zavatra azoko natao mba handovanana io. Na didio tsara zany ny ekena ara-dalàna nefa tsy nisy zavatra azoko natao. Saingy teo amin'ny fataperany andro voatendry, Andriamanitra tamin'ny fotoana hitany fa mety dia nandefa n Jesosy ilay zanak'ondry voavony talohan'andro renana zao tontolo zao latsaka ny rany mba ahafahako eo amin'ny lovako. Mba ho inona? Inona ny lova? Ny mahazanaka, ny ho zanak'Andriamanitra. Areto mety andona mafy anareo izy ty, saingy fantatrareo moa fa ny olona zay antsoina hoe zanak'Andriamanitra dia Andriamanitra kely. Firy ny malala zany? Firy ny malala fa nilazan'io Jesosy ao amin'ny Baiboly? O Jesosy tsy voasoratra ao amin'ny lalànareo fa Andriamanitra ianareo, ary raha Andriamanitra no iantsonareo an'ireo fa nilaza Andriamanitra ao amin'ny Genesis 2 hoe Andriamanitra izy ireo, satria izy ireo no nanana fanapahana feno teo amin'ny fanapahana zao tontolo zao, nomena azy ny fanapahana zavatra rehetra, fa very ny toerany tamin'ny Mahandriamanitra azy, very ny toerany tamin'ny mahazanaka azy, very ny fanapahany, dia nalainy Satana zany. Kanefa rahalahy, miandry isika ny fampisehoana reo zanak'Andriamanitra, dia reo izay iverina ka hakany indray,
miandry ny fataperany andro voaterisika rehefa tonga eo amin'ny tampon'ilay piramidy, rehefa voaseho ny tena zanak'Andriamanitra ka androso ny herin'Andriamanitra. Aleloia! Izay anaisotra ny fahefana rehetra eo amin'ny satana hiala aminy. Eny tompoko, azany izy ny logosa izay nivoaka avy tao amin'Andriamanitra. Mariny zany, io ilay zanak'Andriamanitra nanao ny olona ho Andriamanitra kely izy avy eo. Ary hoy izy, raha ireo izay hiaviany ten'Andriamanitra no antsony, dia ireo mpaminany raha antsony hoe Andriamanitra reo izay hiaviany ten'Andriamanitra, ary Andriamanitra tenany mihitsy no laza fa Andriamanitra izy ireo. Hoy izy tamin'i Mosesy, nataoko Andriamanitra ianao ary arona nataoko ho mpaminanao. Amen. Mety toy ny adala ny fivavahana ny fihetsika, nefa tsy adala. Raha misokatra matsy ny masonareo ka mahita ny reto zavatra etoreto. Eny ary, nataony ho Andriamanitra ny olona, Andriamanitra iray eo amin'ny fanapahany, ary ny fanapahany dia avy tamin'ny ranomasina ho amin'ny ranomasina, avy tamin'ny morontsiraka ho amin'ny morontsiraka. Izy nanapaka an'io, ary no nitoky Jesosy noho izy Andriamanitra tokana tsy misy ota dia nomporofony zany. Rehefa nitsoka mafy ny rivotra dia hoy izy mangina mitsara. Amen. Ary tamin'ilay azo hoy izy, tsisy inana avy aminao, lazaiko aminareo marina tokoa fa raha ianareo izay Andriamanitra kely no ilaza amin'ny tendrombohitra io hoe miala eo ka tsy mianano amponareo fa mino fa ho tonga izay nolazainareo, dia ho azonareo zany nolazainareo zany. Verina avy hatrany any amin'ny Genesisy any am-piandohana. Ino zany? Eny, miseto ny tany sy ny zavaboary, mitaraina, mizotra ho amin'inona ny rehetra, ho amin'ny fampisehoana reo zanak'Andriamanitra. Dia ny fotoana tonga n'ireo izay tena zanaka, ireo zanaka nateraka, ireo zanaka feno, iteny ka tanteraka izay tenenina. Inoko fa eo amorony zany sika ankehitriny. Eny tompoko, ilaza amin'ity tendrombohitra ity dia misy zany. Ry lalahy, maniry azy zao sy zao mba ho vity zao zavatra zao, mino an Jesosy Kristy aho. Omeko anao zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo. Amen. Fampisehoana anankiray zany. Rahalahy, manomboka karakaina ny vokatra any tsy nahazo ranonorana, andefa ranonorana ho anao amin'ny anaran'ny Tompo Andriamanitra. Tahina ny vokatra ao. Miandry miseto ny zavaboary rehetra, miandry ny fampisehoana reo zanak'Andriamanitra. Efa nandahatra nio hatrany am-boalohany Andriamanitra, nomeny ny olona ny fanapahana, nomeny an Jesosy Kristy zany, ary nomeny Jesosy tamin'ny anarany miaraka amin'izao antoko zao. Na inona angatanareo ny ray amin'ny anarako dia ataoko zany. Rahalahy Palmer, eo mpiandrasana ny fampisehoana reo zanak'Andriamanitra, lay toerana, lay fiangonana, arak'izay voalazako ny bokin'ny Efesianina dia ny bokin'ny Josoa. Fa Josoa nametraka ny olona teo amin'ny toerany, kanefa raha tsy te hijanona tsara eo izy, napetrany eto Efraima, nefa iny fa miazakazaka makany amin'ny tany Manase izy, dia miveriny eo anankiray io ka mifamaly sy sosotra aminy. Ahoana ary ny fomba hifankazahoana? Raha hoy ny anankiray Batista, Metodista, Pentekotista, za unitera, za binitera, ranona, ahoana no anaovanareo an'izany? Maka toerana, te hametraka ny fiangonany Andriamanitra. Dia ireo zanak'Andriamanitra lahy sy vavy, Andriamanitra mefa velomana mba hitsy zany zay vavako. Fa manakaiky loatra zany ka toa efa saika azoko kasihana amin'ny tanako mihitsy raha ny fahitana azy. Efa tena eo zay ny zavatra tena iriko hita. Eo mpiandrasana an'ilay fotoana andehanantsika eny an-dalabe aho, ary indro misy malemy tongotra hatrany an-kibodreny mitsitra eo, tsy manambonana volamena. Eo ampiandrasana ny fampisehoana ireo zanak'Andriamanitra. Aleluia. Dia ny fotoana ampahafantaran'Andriamanitra ny tena, ilay fotoana andripahany izy ireo ny aretina, andripahany no mamiadana, andripahany ny rofy. Heverinareo efa loza no mamiadana, laza ny Baiboly fa ho avy ny andro izay ahatonga ny nofony olona ho loya am-pitsanganana, ary ny olitra no hinana ny nofony alohan'ny hafatesany akory azy. Toy ny aretin'ify no mamiadana raha manoloana ny zavatra ho avy. Saingy tsaroa fa norarana tsy hikasika an'izay nanana ny tompo-kasen'Andriamanitra io zavatra mahatsiraviny io tamin'izany andro zany. Zay no ezantsika mafy ankehitriny
dia niditra sy niaka toerana ao amin'ny fahazakan'Andriamanitra alohan'ny amelezan'ireo loza mahatsiraviny ireo. Mahafinaritra zany ny fataperan'ny ny andro voatendry, ny lova ao aminy koa nandraisantsika lova rehefa notendrena raha teo. Ahoana ny fomba nanomezana antsika ny lovatsika tamin'ny alalan'inona? Fanendrena raha teo. Avy tamin'ny fahalalana mialoha ny fanendrena raha teo. Ahoana no nalalan'Andriamanitra fa afaka atoky anareo toy ny mpitoroteny izy? Ny fahalalany mialoha. Tsy izay maniry na izay mihazakazaka na izay f'Andriamanitra izay mamindra fo. Marina zany, fanendrena raha teo. Efa fatany ny tao anatinareo talohan'ny natongavanareo teto an-tany mihitsy aza no nahafantarany tao anatinareo. Efa fatany tao anatinareo na dia talohan'ny sy ny tany izay evinareo azy. Zany izy. Izay ilay Andriamanitra tsy voafetra. Ilay tsy voafetra, voafetra isika, voafetra ihany ny fahafahantsika amin'ny saina. Tena misy lanjany tokoa zany hatramin'ilay zavatra nitranga tamiko izay tsy haiko hazavaina. Rehefa mieritreritra ny any aho, rehefa tany any andritr'ireo fotoana fo nahafinaritra ireo, dia hoy anakapo tsy misy ny apitso, tsy nisy ny omaly, tsy nisy aretina, tsy nisy fahoriana, tsy nisy hoe fahasambarana kely, avy eo fahasambarana be, fa fahasambarana avokoa. La rehefa tany aho ka nanao hoe fa ino zao? Hoy fe io, zao ilay fitiavana tanteraka. Zay rehetra ny tiavinao, zay rehetra ny tianao dia miaraka aminao eto ankehitriny. Ary ianao no hanolotra anay eo amin'ny Jesosy Tompo rehefa ho avy izy, ho toy ny mari-pandresena tamin'ny fanomponao. Hitako teo reto vehivavy tsara tarehy reto, namia izy rehetra sady nika hoe Riana dama lalako sarobidy. Hitako reo lehilahy reo izay natevim-boly tsara sady hatreo akatoka ny hazakazaka sy ny amianaka nanao hoe rahalahy malalanay. Hoy anakapo, inona ny dikan'izao? Hoy izy, olonao avokoa izy reo. Hoy oloko hoe tsy afaka izy Branham mabeto izao antapitrisana izy reto. Hoy izy, reo no nentinao ny vafo. Alleluia. Reo no nentinao ny vafo. Reo no isan'izay. Hoy izy, hitanao ve ry anankiray etsy? Vehivavy tsara tarehy indrindra tamin'izay hitako. Hoy izy, 70 taona mahery izy io raha nitao aminao ho an'Andriamanitra. Tsy mahagaga izy raha mika hoe raha nadama lalako. Hoy izy, tsy ho anitra intsony izy io. Efa nialany zany. Ao amin'ny famirapiratany fatany rano izy zao. Efa eto izy zao. Tsy ilainy hoe isotro rano mangatsiatsika. Tsy mila zany izy. Tsy ilainy ny tsotsotra tory satria tsy reraka mihitsy izy. Tsy misy ny apitso na ny omaly na ny toy zany ao amin'ny mandrakizay sika zao. Fa ho avy ilay zanak'Andriamanitra amin'ilay andro anankiray be voninahitra ary ho tsarainy arak'izay teny nitorianao tamin'izy ireo ianao. Rahalahy, hoya ilainy Paoly ihany koa hoe nitondra ny andiany. Eny tompoko, hoya notoriako arak'izay nanambarany Paoly azy mihitsy zany. Tsy nisitaka mihitsy aho, tsy mbola naka fanekempony ny fiangonana na ntoy zany mihitsy aho. Tsy niova tamin'izany aho, dia niaranika mafy izy rehetra hoe fantatra izany, mitsahatra sy mananantoko zay. Reo, ianao nanolotra anay eo aminy dia iverina eny ambony tany ray sika rehetra aorian'izany ka hivelona marak'izay eo. La dia nanomboka tafaverina teo, nijery aho arindry fa nivalapatra teo mpandrina ny tenako. Hitako teo ilay vatako efa antitra, efa mianitra sady miketrona no feno aratsina ary feno aretina sy fahoriana. Ary hitako teo fa nanao tanana akatoka. Dia hoy anakapo, ilaiko fe niverina ao amin'ny zavatra indray. Dia nisy feo reko tsy aiko-janona, marosoatrany. Hoya tompo, niny fanasitranana Andriamanitra ao hatramin'izay. Mbola ino azany hatrany aho, ny amin'ireo fanahy efa noatery aho koa dia ampio aho. Hanana maro tokoa izay omefa velomana tompo, dia apiditra tapitrisany hafa indray ihany. Raha mela novelona fotsiny ianao. Tsy rarahiko izay lokony, izay fanekemponony, izay fiaviany, izay maizy azy. Ho iray avokoa izy rehetra rehefa tonga any. Ho fony reny faritra mampisaraka taloha reny. Tahaka ny mahita an'ireo vehivavy reo ny tenako. Tsara tarehy tokoa. Tsy mbola nahita sady ny raraka tao an-damosiny, ny volony lava, nanao zipo lava, tsy ny kiraro izy reo. Hitako reo lehilahy reo sady matevim-bolo hatreo amin'ny atoka, ka mena volo, mainty volo, loko isan-karazany. Dia ny antsimpona mihina azy ireo, afaka natsapa azy aho. Tsapako ny tanany. Be Andriamanitra no mpitsara sady misokatra eto ty boky masiny ty, fa tsapako izy reo toy ny fahatsapako ny tanako eto amin'ny tavako. Dia ny antsipy teo amiko izy reo. Tsy nisy fientanana tsapa nefa toy izay mety isy ankehitriny eo amin'ny vehivavy. Na toy iny namiko mahamasina anareo, na izy ianareo, na karazana mpitoro toy iny pretra na izay maizy ianareo. Tsy misy lehilahy amela vehivavy atsapy sy amiana azy nefa tsy atsapa fientanana. Tena marina zany. Nefa raha vao miampita ny akoatrany ianareo dia tsy toy zany ihany. Fa tena eo no tsy afaka izy zany. Fitiavana ny rehetra
tena rahala tokoa ny rehetra ary tena nabavy tokoa ny rehetra, tsy misy fahafatesana na fahorinana fialonana na toy izany, tsy misy tafiditra an'izany fahatanterana tsotro zao. Izay no antony anezako mafy, izay no antony nametrahana eto hoy Tompo, izay no antony maheto ampiangonana miezaka ny ametraka ny fiangonana araka ny laminy, ambaroko anareo rahalahy sy anabavy zavatra tokana ihany no afaka hitrano dia ny fitiavana tanteraka. Tsy hoe satria matoky eo amin'ny Branham Tabernacle ianareo na any amin'ny fiangonana metodista na fiangonana batista, tsara zany rehetra zany tokony ho toy izany ianareo. Nefa orsaka iza ianareo tsy maintsy, tsy hoe satria niteny tafiteny tsy fantatra na nandito amin'ny fanahy, tsy hoe satria nandroaka dia amin'ny ana namidra tendrombohitra tamin'ny finoana, tsara avokoa zany, mety tsara zany, kanefa mbola mandra-panananareo an'io tena fitiavana tanteraka io ao anaty ao ihany. Teo ilay fatanterahana nandraisantsika ny lova mandova ino sika fiainana marak'izay rehefa notendreny raha teo. Ahoana azony rehetra ve zany? Ianareo ve niantso an'Andriamanitra? Tsy, Andriamanitra niantso anareo. Tsy mbola nisy olona nitady an'Andriamanitra, Andriamanitra no nitady ny olona. Hoy Jesosy, tsy misy olona mahay manatona raha tsy tao amin'ny raiko izy aloha. Hitanareo, ny mandositra an'Andriamanitra ny toetra ny olona. Ary hoy ianareo eto fa zay no manahirana mafy eo amin'ny fitoriana aminareo. Aza mijanona amin'izay karazam-piainana nisy ianareo teo aloha miovà ankehitriny. Enoy aho, hoy aho, zao no lazay ny Tompo. Tsy mbola niantso ny tenako izany aho, tsy zany aho. Ianareo anefa niantso aho mpaminanareo na hoe mpaminany. Mino an'izany ny olona maneran-tany. Antampitrisany sy antampitrisany sy antampitrisany izy ireo. Efa niteny mivantana sy tsy mivantana tamin'ny olona folo na 12 tapitrisa na mahery niteny mivantana. Fahitana ampolony amanarivo no efa hitako, famantarana sy fahagagana maro ary tsy mbola nisy diso na dia nanankiray tamin'ireny aza. Eny marina zany, laza zavatra tamiko mialoha izay tsy mbola diso mihitsy tamin'ny fitrangany araka izany izy. Anao fiakiana amin'izanizany amin'izany aho, marina zany. Tsy milaza tena ho mpaminany aho, nefa eno tsara. Zao no lazay ny Tompo. Ilainareo ny fitiavana tanteraka mba hidiranareo amin'ny toerana io, satria tsy nisy afa-tsy zany tao. Nafiry ny volanareo, nafiry ny fihetsiketsehana ara-pivavahana sy ny asa soa nataonareo na izay mety nataonareo, tsy zay no jerena amin'io andro io. Ilainareo ny fitiavana tanteraka. Koa ninona nataonareo ataovy ankila ny zavatra hafa rehetra mandra-pahatonganareo ho feno ny fitiavan'Andriamanitra tsotro zao. Mandra-pahatonganareo ho tianareo zay makalanareo. Za de arak'izay voalazako tamin'ny maray, za de natao ny amiko rehetra de fahasoavana. Maro ny olona manao hoe ankehitriny otroro ny lamosiko de otroriko ny anao. Eny, manaova zavatra ho aho de anao zavatra ho anao aho. Tsy zay ny fahasoavana. Zao ny fahasoavana. Raha misy mangididi ny lamosonao de otroriko foana zany, na otrorinao ny ana tsy. Raha fialahanao aho ka ataonao hoe misy mangididi ny lamosiko ka mila otrorina de otroriko zany. Tanareo, zay ilay izy manao zavatra. Tsy mino ny amreo asa, inoko fa ny fitiavana no asa. Ny asa de maneho fa nakatoerana io fahasoavana io. Tsy hoe velona matoky amin'ny vatoko aho satria ataoko fa hisaraka amiko izy raha tsy matoky aho. Velona matoky aminy aho satria tiako izy. Tsy hoe mitory filazantsara satria eritreretiko fa ho any amin'ny elo aho raha tsy mitory filazantsara aho satria tiako izy. Zany tokoa, everinareo hoe fa hamakivaky an'ireny ranomasina misamboaravary reny aho sy ireo fiaramanidina miaka-midina fenotselatra mazava manodidina sy ny maro hafa koa ka amin'ny fotoana rehetra mety mika ny olona rehetra sady feno arabaromary sy sisa eran'ny fiaramanidina. Mitanilaila etseroa ny olona na dia eo aza ny fekibo fiarovana. Ny mpamily manao hoe zara raha misy solika 12 minitra sisa nefa tsy hay hoe aiza misy atsika. Everinareo hoe fa hanao an'io aho satria hoe falifaly ny hanao an'io fotsiny. Everinareo hoe fa hakany anaty ala mikitrika zay nisy an'ireto miaramila Alemanina tazona manodidina toy izao isakariva mba ahafahany mampiditra sy mamoaka eo amin'ny fivoriana mandra-pahatonga ny fanamasina nanomboka nanao fagagana. Teny kominista niaraka tamin'ny maso lavitra mba hitifitra avy any amin'ny 1 kilometatra faingo 10 miala teo. Everinareo hoe fa hanao an'izany satria hoe falifaly no eo fotsiny. Zany de nolona izy zavatra ato anatika ato ny fitiavana. Olona nahafatesan'ny Kristy izy reny. O Paoly, tsy hoe teo any Jerosalema ihany aho, fa ho any aho mba ho mboina, ho faty no andehanako any. Ho any aho mba ho faty any noho ny amin'ny Tompo. Misy zavatra eo, misy fitiavana manery anareo ka manosika anareo. Tena zany tokoa. Raha vola no antony hitoriko filazantsara, raha ho zay no nisy dia tsy ho nanana trosa $2 zao arivo zao. Tsy ho nanana zany trosa zany aho. Tsy tompoko, satria nitazomiko ny sasany tamin'ireo antapitrisany maro zay nomena. Nisy lehilahy nandefa ny mpiasan'ny FBI niaraka tamin'ny taratasy-bola ray tapitrisa sy $10. Hoy aho, avereno any zany. Tsy noho ny vola, tsy ny vola akory, tsy ny vola no antony hitoriko filazantsara.
tsy ho an'izany fa noho ny fitiavana zay ny zavatra tiako atao rehefa miampitany fofinaina farany io ah izay mety afaka 10 minitra mety afaka adiny roa zany mety afaka 10 taona zany tsy fantatro hoe rovina io saingy rehefa isy zany ka ho tonga eo ah de tiako ny ahitanareo ao anatin'ny akatony fatanyrana mirohatra sy mika hoe raha malalako ry rahalaky zay no atao-poko zay no antony tsy hoe mitadiny tsy ombokevitra aminareo ah mba hiavahana fa miezaka any ametraka anareo eo amin'ny lalana marina zay ny fomba hidiranao tsy ny fiangonanareo tsy ny anara-piangonanareo fa ny fahateranareo amin'ny Kristy la ao aminy koa no nandraisantsika lova rehefa nitendrena raha teo sika araka ny fikasany zay maefa ny zavatra rehetra araka ny akasitrahany fony enoy amarany sika afaka minitra vitsy eno tsara ankehitriny alohan'ny amaranana mba ho fiderana ny voninany zahay zay nanantena Kristy raha teo ao aminy koa ianareo nanantena jereo tsara akaiky eto saloro ny fitafianareo ny fitafiny filazantsara azony misokatra ny sofinareo eno tsara eo amin'ny 17 ah ao aminy koa ianareo rehefa renareo ny finoana dia avy amin'ny fandrenesana ny teniny rehefa renareo ny teniny fahamarinana inona ny fahamarinana ny tenin'Andriamanitra marina ve zany Jaona 7:70 ho anareo mandray solatra masina ho Jesosy manamasina azy raha eo amin'ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana rehefa renareo ny fahamarinana de ny filazantsara famonjena anareo inona ny famonjena zay zany lazaina azy reo voatendry raha teto talohan'andro renana ny tany anareo marina ve zany ho amin'ny fananganana anaka voatendry raha teo ho amin'ny fiainana mandrakizay eny taorinany nidiranareo tao amin'ny fiainana mandrakizay taorinany namonjena anareo ka nanamasinana anareo namenona anareo tamin'ny fany masina de efa zanaka ankehitriny te ametraka anareo eo amin'ny toeranareo Andriamanitra mba ahafahanareo miasa ho an'ny fanjakany sy ny voninahiny zay ny filazantsara zany hoe mandreny teny aloha mibeba areoko atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ho famelana ny elokareo anala ny otanareo rehetra niantso ny anaran'i Jesosy Kristy tompo mba ho ao amin'ilay tany nampanantenainy ny teny fikasana de ho an'ireo rehetra mizotra eny an-dalana raha niala mpanota tany an-trano ianareo zao arivo zao ka nanao hoe ho any amin'ny Branham Tabernakla de manome anjara anareo Andriamanitra zao arivo zao misy zavatra manelanelana anareo amin'ny tany nampanantenana inona ny tany nampanantenana ny fany masina ny zavatra nanelanelana ny Joshua tamin'ny tany nampanantenana dia Jordan tena marina zany Mosesy amin'ny mahendry Kristy azy izy no nitarika andreo zanaka hatreo amin'ny tany nampanantenana tsy Mosesy anefa no napetitra andreo zanaka tao amin'ny tany nampanantenana Joshua no napetitra ny olona tao ka nizarany tany nandony vidiny Jesosy nitarika azy ireo hatreo amin'ny fany masina Andriamanitra no napidina ny fany masina ary izy no mametraka ny fiangonana araka ny lamina de nisambatan'olona ka mameno azy amin'ilay fanatrehany maizy azy hitanareo ve tiako lazay ao amin'ny Kristy Jesosy ny rehetra de ny fomba nanendren'Andriamanitra an'izany ho amin'ny antsony ty filazantsara ty Paul Galatianina 1:8 izy raha misy anjely tonga ka mitory zavatra hafa aoka voaoziny izy ny fahamarinana ny filazantsara ankehitriny eno tsara raha hita mpamakiny sika hita mpamaranana ny andininy ny filazantsara famonjena anareo ao aminy koa eno tsara ianareo rehefa nino no nasiana tompo-kase tamin'ny fany masina araka ny teny fikasana amin'ny andro farany hoy ny baiboly eny jereo isy klasin'olona roa amin'ny andro farany anana ny tompo-kasen'Andriamanitra ny anankiray amin'izany mariky ny bibidiny ny anankiray tsy zany ve firy ny malalo zany eny raha toy ny tompo-kasen'Andriamanitra ka tompo-kasen'ny raha ny fany masina ary ny tompo-kasen'Andriamanitra noho izany raha tsy eo ny fany masina de ny mariky ny bibidino eo ary nilaza ny baiboly fa hifanakaiky tokoa ireo fanahy anankiroa reo ka mitaka na de ny tena olo voafidy aza raha azony atao tsy isy mihitsy anefa zany satria efa voafidy ho amin'ny fiainana mandrakizay izy ireo hitanareo
anontony teo ihany ny fiangonana. Nisy virjina 10 nivoaka hitsenany tompo. No amasinina izy rehetra, masina izy rehetra. No amasinina ny tsirairay tamin'izy ireo. Nanamay vanjavatra nefa ny 5 tamin'izy ireo ka namela ny fanalana ho faty. 5 nanana solika atao amin'ny fanalana. Arindro fa tonga ny mpapakatra ary ny 5 izay nanana solika atao amin'ny fanalana no niditra atao amin'ny fanasana ny fampakaram-bady. Fa ny sasany navela tany ivelany. Teo amin'izay nisy fitomanina sy fijalena ary fikitroanify. Mivonona satria tsy fantatrareo ny minitra iavian'ny tompo. Manana maneho inona moa solika ao Baiboly? Ny fany masina. Ankehitriny raha toka raha Adventista mpitandrina ny andro fahafito ianareo androany izay milaza fa ny andro fahafito ny tompo-kasen'Andriamanitra, mba mamoa soratra masina anankiray profony izany. Nilaza ny Baiboly fa ny fany masina ny tompo-kasen'Andriamanitra. Jereo zao. Eny, jereo ny 17 eto. Rehefa niny ianareo no nasiana tompo-kase tamin'ny fany masina araka ny teny fikasana. Avadio ao amin'ny Efesianina 4:30 ataoko fa zay. Jereo raha tsy eo amin'ny 4:30, jereo raha tsy mitovy zany. Efesianina toko fa 4 ka ny 17 eny, tila izy 4:30. Ary aza mampalahelo ny fanahy masin'Andriamanitra zay nanisina tompo-kase anareo hatramin'ny andro fanavotana. Mandra-pahoviana rehefa tena nandray ny fanahy masina anareo, mandra-pahoviana no aretan'izany aminareo hatramin'ny fifahazam-panahy manaraka ve? Hatramin'ny fotoana tsy hanomezany bebe lalana anareo ve? Hatramin'izay ibedesany mpampiasa anareo anareo ve? Hatramin'ny andro fanavotana anareo. Aleluia. Ao aoriany ny hafatesanareo, ao aoriany ny ampitanareo akao amin'ny tany io, ka efa miaraka amin'ireo malala anareo any ianareo, dia mbola ho feno ny fanahy masina hatrany. Soratra masina zany toy izay maha izy anareo ankehitriny ihany. Saingy eo aminareo fotsiny nifindra ho any amin'ny vatanafy ianareo, nifindra trano fotsiny ianareo. Efa azo ny faterany ity, tsy vitanareo akory na dia ny amantsika azo fisaka eo amin'io azy, efa lony io hatrano. Marina zany. Nialanareo fotsiny ary ilay zavatra tranainy ary navelanareo oloa ao zany, fa efa nifindra ao amin'ny anankiray vaovao ianareo. Tsy marina ve? Fa raha ravanty trano lahintsika ety an-tany ity dia misy anankiray miandry antsika. Tsaronareo ve ndray andro iny niresaka an'io sika hoe rehefa torotoro iny na ho ankibon-dreny ny zazakely ka mietsika sy mibitaka ary mitsipatsipaka ireo ozatra keliny, fa raha vatany vaovokany reny ilay zaza ka tonga eto an-tany ilay zaza, dia zao zava misy voalohany, misy vatana ra-panahy efa eo mba andray any vatana ranofo kely io. Angamba ny dokoterany miazy toy zany na zay zavatra nietsika azy dia akeo amin'nondreniny avy hatrany izy, etsiketsika ambony ambany eo amin'nondreniny lokely mba hivoahany ronono avy eo amin'ireo fatsony mamoaka ronono. Ny zanak'ombikely raha vao mivoaka ny reniny izy dia hiarina amin'ireo lokeliny afaka minitra vitsy. Inona no ataony? Iotikodiny eo avy hatrany izy, ifiditra eo amin'ny reniny ary anomboka netsiketsika ambony ambany an'ity lokeliny toy zao azahoany ronono. Halleluia. Eny tompoko, rehefa tonga eto tany io vatana ranofo io dia misy vatana ra-panahy miandry azy, ary rehefa maty ao amin'ny tany ty vatana ranofo ty, halleluia, dia misy anankiray miandry any. Mifindra avy amin'ny anankiray ho amin'ny anankiray fotsiny sika, miova toerana honena. Tsy maintsy hitafiny tsy fahafatesany ty mety maty ty ara-panahy, hitafiny tsy fahalovany ty mety lo ty. Dia ty antitra miketrony ty efa simba mivokona, tsy hanova ny endriny mihitsy anefa zany. Ny tiako lazaina hoe rehefa tonga any dia ilay fananareo ihany no hebonareo. Avela ho anome zavatra kely izay somary anaitra anareo nefa Baiboly ihany zany. Anome zavatra hafa avy eo mba hanazava azy aminareo. Jereo tsara ty lay sôly antitra rehefa lay mpanjaka, lay mpitoro-teny antitra tao amin'ilay anaram-piangonana lehibe nisy tamin'io fotoana io. Fantanareo tsara fa nanatombatra amin'ny sorony niakatra tamin'ny rehetra izy, nefa natahotra tsy nisy fantany amin'ny hoe fagagany. Nilaina ny fahatongavany Davida mba hanafaka ny zanak'ondry izay teo ambavany liona ka namona ny Goliaty. Jereo izy tena nanalavitra tokoa an'Andriamanitra izy io ka lasa nakala n'ity mpitoro-teny olirolery ty. Raha tokony hanohana sy hiezaka ny anampy azy dia niodina nanohitra azy ray. Tsy zany tokoa va ny tena endry zavatra misy? Endry zavatra mitovy amin'izany tokoa. Niodina nanenjika azy izy. Firy aminareo ny teto fony any andeha tamin'ilay diako voalohany ka nitorony hoe Davida namona ny Goliaty? Fony any andeha? Maro. Ny sasany amin'ireo zokiolona efa andeha indray ankehitriny. Tsaro fa hitantsika ny zavatra vao nitranga tamin'ny alady lasa teo nifindra ho amin'ny dingana afy zany. Ny fanafiana faharoa nataon'i Davida, ny dingana faharoa teo amin'ny fanimpony. Tena maro zany, fa taoriany zany izy vao lasa mpanjakan'i Israely. Mario fa mizotra hoe eo amin'ny dingana lehibe kokoa ankehitriny ny fanimpony, lasa lehibe kokoa tony teo amin'ny Davida. Eny, mario fa fony tonga teo izy. Davida
rehefa nandefa ny davida tany Andriamanitra dia namono liona izy. Mario, namono bery izy. Zay izy vao namono ale Filistina. Eny, nisy fotoana Andriamanitra nandefa fana ratsy teo amin'ity sakaiza ratsy ty. Ary eny, mba anino, mba hakala ny Davida. Ary inoko fa eny reto olona-peo, eny enora lahy ho anareo miaino an'reto olona-peo reto. Raha tsy miombokevitra amiko ianareo dia mamela. Hitanareo, tianareo mbola iaona aminareo any ankoatrany ihany aho na dia zany aza. Hitanareo, satria raha olon'Andriamanitra ianareo dia mbola iaona aminareo any ihany aho na dia zany aza. Nefa zao no tiako lazainy. Zao no antony satria hitan'ny Saoly fotsiny fa nanan-javatra zay tsy nananany Davida. Dia inona no nitranga? Karazan'olona mena volo kely malemilemy. Lazany Baiboly fa mena volo izy. Tsy hoe ankizy tsara jerena ahoana. Ny mena volo dia karazan'olona osaosa kely ihany. Fa nakeny izy ary Saoly rehefa nataony taminy akanjo ny fiadiany Saoly, azoko eritreretina fa niroraka hatreny an-tongo ny fiarovatratra. Dia hozy, esoa reto amiko ty zavatra ty. Zany mihitsy, eny nomeny mari-pahaizana ambony angamba izy ny amin'ny filozofia na ny amin'ny lalàna na antoy zany. Fantatrareo tsara fa hozy tsy misy aikony amin'reto zavatra reto satria tsy nahazatra aho zany. Avela aka n'ity zavatra haiko fampiasa ty. Zany mihitsy, nalainy ny atsamitadiny. Ary nataon'izy ireo zay natesitra Davida fa reo zazavavy, reo fiangonana. Reo fiangonana no nihira hoe Saoly mety nahafaty arivarivo fa Davida nahafaty alinalina. Dia lasa nialina izy. Zany anaran'i Jesosy zany, tsy misy dikan'izany. Hitanareo? Zay no misy. Ary inona nataon'Andriamanitra taminy? Nandefa fanaratsy akeo aminy Andriamanitra. Hitanareo? Mba hankahala ny Davida. Ary nankahala ny Davida tsy nisy antony izy. Azony Davida natao imbetsaka ny nanolana ny tendany. Azo natao kanefa navelany fotsiny zany, tsy nilaza ninninina izy. Azo antoka fa azo natao zany, nakeo izy dray alina ary nitapahany sisiny kapotiny dia niveriny izy ary nanao hoe mijery aty hitanao ve? Marina zany, azo natao tsara zany nefa navelany fotsiny ihany izy. Azo natao nampisaraka ny fiangonana ka nanaparitaka azy ireo ary nanomboka nanao rafi-piangonana ho an-tenany raha ty zany. Saingy tsy zany nataony, navelany nandeha fotsiny Saoly, avelao Andriamanitra niady. Zay mihitsy koa raha nivoaka teny izy ka ny farana ny fanafiana nataony dia tonga teo aminy zany dia io fanaratsy io zay nahatonga Saoly tsy nahazo valiny avy tamin'Andriamanitra. Taoriana kely izy efa niala tamin'ny fanahin'ny Tompo ary Samuely nantitra lay nilaviny izy ireo, lay tena feo an'Andriamanitra ho azy ireo, lay efa nilaza taminy talohany nitadiavany ny aina tahaka an'izao tontolo zao akory azy. Inona no mahatonga ny fiangonana te hiaina tahaka an'izao tontolo zao? Nahoana ny Pentekotista, Vita Batista, reo Metodista zay nandray fahatsapana ny amin'ny Faniamasy, reo Batista sy reo Presbyteriana no te hiaina tahaka an'izao tontolo zao? Inona no mahatonga azy ireo manao toy izany? Tsy fantatro. Tsy haiko azavaina tsotro zao. Hoy ianareo, eny mahafinaritra be ny lalao poker, fa finaretana kely fotsiny zany. Lalao penny ante kely fotsiny na zay antsonareo azy, fa ho tany io. Tsy tokony isy an'ilay zavatra eny ao an-tranonareo. Fa tsy misy maharatsy ny misotro vera kely laberany eny kely fotsiny sotronay, misotro kely zay mivady rehefa folakandro, tsy ela anareo dia ahita ny zanakareo misotro kely. Tsy maintsy zay. Ary anareo vehivavy, nataony devoly fotsiny zay nataony tany ambeolohany, ary azo antoka fa nataony lasibatra anareo ilay nabavy. Ataony zany mba ahafahany fotsiny satria fantany ny azony atao. Ny vehivavy dia azo ny fitahana manarivo ny faingana kokoa noho ny lehilahy. Fantatro fa mandratra anareo zany, nefa dia zay ny marina. Fa marina zany, zay ny zavatra nataony tao amin'ny Saideny. Vita ny anao, eny, nahitsy fo izy io teo, tsopo, saingy voafitaka. Tsy Adama no voafitaka, hoy ny Baiboly. Tsy izy no voafitaka, raha vehivavy no voafitaka. Koa dia vitany ny amitaka azy io, nefa mbola akeny ihany ny pastora ka niendry vehivavy mpitoro-teny ka ametraka azy ireny ho lohan'ny fiangonana toy izany, nefa milohan'ity Baiboly ty avy any amin'ny Genesis ka hatrany amin'ny Apokalipsy zany. Hoy ianareo fa ekenany amin'izany, ananan'izy ireo ny mahavita mitorotony ny hafa izy ireo. Fantatro fa marina zany, tahaka an'ilay olona nanomboka ny teny tafiteny tsy fantatra indray mandeha, nitoizaka any nitoroteniko, ary efa nivoaka dia nisy vehivavy nilaza tamin'ny zanako lahy hoe manana afatra omena ara-pitso arivo. Hoy izy rehefa tonga amin'ny lampiazo ny rainao. Hoy izy fa afatra hoe inona no tianao lazainy? Ary rehefa teo aho tamin'io arivo io sady efa andeha anao matsy teny amin'ny alitara dia namboariny ny volony, napiakariny tanana akanjony sisisa niomana izy ka nakeo anivony lalatsara nanomboka ny tsabotsabikana teny tafiteny tsy fantara sy naminany. Toizaka any nitoroteniko, nataoko ny antso teny amin'ny alitara. Eny, tsy najaiko mihitsy zany na dia kely azy, tsara dalàna io. Koa dia eny, laza ny Baiboly fa tokony hoe ny fanahin'ny mpaminany dia manaiko zakainy izy mpaminany. Andriamanitra dia teo ampitenenana tety amin'ny lampiazo Andriamanitra velao izy teny. Hoy Paoly raha misy olona manana fanambarana, aoka izy angina mara-pavita an'ilay voalohany. Marina zany.
ary taorin'izany rehefa teny velany a de o reo olo reo nisy andehan'olona marina anao hoe nampalahelo ny fanamasina ianao androany arivo oya ahoana hoe inona nataoko o reo eny rehefa nanome ny hafa ny leanabavy halleloia zay laza fa oya teo ampitorianany a nivoaka ny lamina izy oy reo zava-baovao afiteny amin'ny seza fiandrianana mihitsy iny zava-baovao kokoa noho zay nitorianao eny zany de maneho fotsiny fa maneho zany hoe na ity ary lazaiko zao miaraka amin'ny fanajako anareo na izany avy amy demia na izany tsy fanajany na olona tsy mahay taratasy zay tsy mahalala an'Andriamanitra tony tsy fahalalany bitry ny kiraro fanao amin'ny ranomandry no nampianatra azy fa izany tsy ny hoe anaovana fanamariana imezana ny ilazako zany satria tsy toerana fanaovana vazivazy eto nefa zay ny tena marina tokony hafantatra ny olona fa tsy Andriamanitra no iaviny ny korotana fiadanana izy tsy fantatra izy ireo ny baiboly ny fomba fitsambitsambikinana ihany mba fantany ny miteny amin'ny fiteny tsy fantatra de ny hoe manana ny fanahy masina alleloia efa tany Afrika ka nahita mpamosavy mpitsabo sy sisany teny 5,000 tamin'izy ireo no niaraka nitsambitsambikina teo feno rano tarehany niteny tamin'ny fiteny tsy fantatra sady nisotro raha avy tamin'ny karandoan'olona niantso ny devoly no sady niteny tamin'ny fiteny tsy fantatra fa nimeza-pasoavana avy amin'Andriamanitra nefa na de zany aza ny fiteny amin'ny teny tsy fantatra saingy tsy provy tsy azo lavina ny amin'ny fananana ny fanahy masina io avy aloha zany ambarako anareo eto inoko fa miteny tsy fantatra avokoa zay olo masina mandray tsindrimandry inoko fa andraindray ny olona rehefa tena mandray tsindrimandry avy amin'Andriamanitra de teny amin'ny fiteny tsy fantatra izy inoko zany kanefa tsy inoko famantarana zany ka hoe nandray ny fanahy masina ianareo entoko inoko fa misy fotoana rehefa manam-pinoana ianareo ny olona iray de afaka andeha eny izy ka metra tanana eo amin'ny ankizy kely voanoma miadana nefa efa nisy mpitoroteny 50 ny vavaka ho azy ka ho sitrany izy satria nanam-pinoana ho an'io zazy io ilay reny omen'Andriamanitra azy zany mpikambanao amin'ny vatan Kristy izy eny tompoka inoko zany efa hitako ny trango zany ary fantatro fa marina kanefa inona izy ty ny fametrahana lamina amin'ny fiangonana ny fametrahana azy araka ny lamina mba hahafahantsika miasa ankehitriny andeha faranantsika ny ambony amin'ity andinina eto ty alohan'ny andehanantsika ianareo rehefa nandray no nasiana tombokase tamin'ny fanahy masina araka ny teny fikasana tombokase inona moa ny tombokase inona moa ny tombokase ny tombokase zao no aseho an'izany voalohany asa efa vita tanteraka asa efa vita ny zavatra manaraka asehony dia ny hoe misy tompony ary ny zavatra manaraka asehony dia niantoka hoe voary zany indro misy ohatra niasa ho an'ny lalambe Pennsylvania ato am'izay niara-niasa tamin'ny raiko teo amin'ny lalambe ato am'izay mpameno kalesy lalambe no nataonay ary napiditra ny etan'ity orinasa anankiray ty tao zahay fonosana sakafo nampidirinay tao ny sasany nataonay teny ambony ny sasany tetsy ambany ary ny sasany teny ambony toy izao fa talohany nanaovana tombokase an'io kalesy lalambe io tonga teo ilay mpanamarina ary natositosiny zany nozongozoniny tetsy netsiketsehany teroa tsekeny ty ho simba avokoa izy reto alohany atongavany ihany tsekeny ty avoay zany avereny ndray tsy nekely ilay mpanamarina ny kalesy dalaby zany ny fanahy masina ny mpanamarina etsiketsehany kely ianareo de indro famikaratsana inonao ny ten'Andriamanitra rehetra tsy minony am'izany anaran'i Jesosy zany tsekeny io mikaratsana ianareo hitanareo tsy mino ny farasitrana an'Andriamanitra na zavatra toy zany mbola mikaratsana avoay zany mino ve anao fa Jesosy Kristy tsy miova omaly ekena amin'ny lafiny ray karatsana ianareo esory voaka zany mbola tsy voniny zany hatreo eny tompoka riralahy rehefa vonina ny ilazy zany hoe amen efa nirasinareo ve ny fanahy masina amen efa nalamina avokoa ve ny rehetra amen de inona nataon'ilay mpanamarina aveo mipetraka tsara sy mafiorina avokoa ny rehetra feno filazany tsara tsara amin'ny avokoa ny ten'Andriamanitra rehetra tanteraka ny rehetra ho azy inoko ny teny tsiraray amen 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 mino ve anao fa mbola manasitra an'Andriamanitra amen mino ve anao fa Jesosy Kristy tsy miova masina io ary marak'izay amen mino ve anao fa mbola misy tahaka ny tamin'ny lasa ihany ny fanahy masina amen mino ve anao fa ilay fanahy masina latsaka tamin'ny Paoly ihany no milatsaka eo amintsika amen mino ve anao fa zay nataony teo amin'izy ireo ihany nataony zany eo amintsika amen mafiorony zany ankehitriny hitanareo efa mafiorony zany zao efa vonina ny akatona varavarana sika eny ary zay vao akaton'ilay mpanamarina ny varavarana inona nataony eo asiny tombokase zany makeo ary izy miaraka amin'ireny karazana famiretan-javatra kely reny ka asiny tombokase zany tsaratsara ho anareo ny tsy amany io raha toy zany io kalesy dalaby io ka any Boston ny toerana lehany de tsy azo vany zany fa ho fandikan-dalàna akanesana any amponja ny fahamahana ny tombokase io manam-patonga ny any Boston ary olona manam-pahefana ny mahazo manokatra ny tombokase io izy rery ihany mariny zany
fananany orinasa andalam-by anankiray zany ary ilay tombo-kase eo izy no miantoka ny fametrahana ny entana ao amin'io kalesi-dalabe io, ny fahavononan'io kalesi-dalabe io fananan'izy ireo zany. Tsy azo nametanany hoe Biony any Pennsylvanie, tsy maintsy vita tombo-kase ianareo. Ary rehefa vita tombo-kase zany, rehefa ny fenona tamin'ny filazantsara ny kristianina, fenan'ireo fahatsaran'Andriamanitra mitoetra ho amin'ireo zava-tsoan'Andriamanitra rehetra, miaraka amin'ny fo misokatra sy vonona ny asa, maniry ny apetraka eo amin'ny toerana, manao an'izay rehetra tenenin'ny fanamasina aminy atao, tafafina ny ala tamin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana, no amasinina ny amin'ireo zavatra zao tontolo zao rehetra, mandeha ao amin'ny hazavana arakaraky ny avininy ny hazavana eo aminy mandroso hatrany, dia vonona izy ko dia akaton'Andriamanitra mandamosiny varavarana zao tontolo zao ary akaratony miaraka toy izao zany, dia asiny tombo-kasen'ny fanamasina araka ny teny fikasana izy. Aleloia! Mandra-paoviny atreo amin'izay toerana andefasana azy. Zay sorona iala eo amin'ny lalam-by zany ka osokafana mba ahitana hoe mety tsara ve rehetra, efa mety tsara ny rehetra velao izy andeha fotsiny, efa nanamarina an'io ny mpanamarina. Mandra-paovina nanisina tombo-kase anareo hatramin'ny andro fanavotana anareo, toy zany no aretan'ny tombo-kase aminareo. Ary raha maty ny tena eo amin'izay raha Labranam, ahoana raha maty ny tena, lazainao fa mbola eo foana zany eo aminareo mandrakizay zany. Manomboka azy ny fiainana eo amin'ny alitara. Efa mahita aloka kely sady ianareo, fa aloko zany ny tombo-kasen'ny fanamasina, koa aloko ny aloko zany toy ny voalazako indray andro iny. Rehefa maty ianareo dia mamaky tsy akijanona an'ireo aloko ireo mandra-pahatonga anareo eo amin'ny famandona, avy eo amin'ny famandona ho eo amin'ny loharano kely mikorina mora, avy amin'ny loharano ho amin'ny lakan-drano, avy amin'ny lakan-drano amin'ny renirano, avy amin'ny renirano amin'ny osiano. Hitanareo ny amin'ny fitiavan'Andriamanitra, nefa mbola ianareo ihany io. Jereo ny eto Laisony antitra, io lay antitra ny emitra io, tsy vitany ny fandray tamin'Andriamanitra, tsy very izy na dia zany asa. Azo antoka fa tsy very izy mpaminany izy io, saingy nanalavitra an'Andriamanitra fotsiny. Izay no antony lazako rahalahy hoe tsy very ianareo. Tsaronareo ary fa nivoaka fotsiny sitrapon'Andriamanitra izy. Ary tamitapoka teo indro fa lasa tsy nompo-kevitra izy. Eny, tsy tokony lazaiko angamba zany. Tsy maninona manao izay mahafaly ny mpiaino ahy fotsiny any io hariva. Ko dia fantarareo fa tamitapoka teo, oh la dia nakeo amin'ny orimastomima izy. Fantarareo tsara ny orimastomima tamin'izany, dia ilay sarotratra la efoda zay netiny arona. Ary tahaka izany hatrany Andriamanitra dia Andriamanitra mahagaga izay mamaly hatrany amin'ny fomba mahagaga. Ary rehefa nisy mpaminanina aminany nefa tsy nisety amin'ny orimastomima lay hazavana mistika, dia diso io. Rehefa milaza nofo ny mpaninofo ka tsy manjelanjelatra io orimastomima io, dia tsy raraiko izay mahatsara renesina azy, diso zany. Zany io izy. Tsy raraiko tsotro zao ny abetsaky ny mari-pahaizana anananareo sy ny falebiazany rafi-piangonanareo. Rehefa maminany ianareo na mitory ka tsy mifanaraka amin'ity teny ity, diso ianareo rahalahy. Ianareo dia ity no orimastomima an'Andriamanitra. Raha lazainareo hoe tsy voateny raha teo talohan'ny andro ena zao tontolo zao ianareo, dia tsy anjelanjelatra zany, satria nilaza ny baiboly fa zany tokoa ianareo. Raha lazainareo fa tokony atao batisa amin'ny anaran'ny ray zanaka ny fanamasina, dia tsy anjelanjelatra zany, satria tsy mbola nisy olona natao batisa tahaka zany tao baiboly. Tamin'ny anaran'i Jesosy Tompo irery ihany, tsy anjelanjelatra zany. Misy zavatra diso ano any. Koa tsy nanome valiny any Saoly any trary ny orimastomima. Ary na dia nofy aza tsy voarainy, tena nanalavitra loatra izy ka na dia nofy aza tsy voarainy. Fantarareo ve ary ny zavatra nataony nakany amin'ity mpanao ody izy. Ary io mpanao ody ratsy io karazana mpamosavy tany io, mpamosavy. Fa hoy izy, afaka anao fakatovana ve anao? Hoy izy io, eny saingy ny lasy Saoly fa ataony maty zay rehetra manao fakatovana. Hoy izy, iaro anao fa nitafy tahaka ny miaramila irakiraka izy. Hoy izy, manaova fakatovana ho aho, ary ampiakaro aty amiko ny avy any amin'ny fanjakan'ireo efa maty any ankoatra zao. Eny ho tsara zao. Ampiakaro eto amiko ny fanahy Samuela mpaminany. Dia natao lay fakatovana. Ary rehefa natao zany dia laviny ankoaka izy ka nanao hoe ireo Andriamanitra miakatra no hitako. Hitanareo mpanompo sampy izy io, reo Andriamanitra. Roa zany na telo, tahaka ny ray zanaka fanamasina na zavatra tahaka zany fantareo tsara. Hoy izy io, reo Andriamanitra miakatra no hitako. Hoy izy, mba lazao ahoana ny endriny, tahaka ny ahoana ny fahitana azy. Hoy izy io, mahikely izy, ary misy kapoty eny antsorony. Tsy niova izy na dia kely azy. Hoy izy, Samuel zany, eto ato amin'ny efitrano ty izy ka eto anatrehako. Ary jereo tsara rehefa tonga teo anatrehan'ny Saoly Samuel, hoy izy, nahoana no niantso ahy ianao, nefa efa tonga fahavalon'Andriamanitra. Dia jereo tsara, tsy vitany hoe nitoetra ho Samuela ihany izy, fa mbola teo amin'ny hatrany ny fanahy ny faminaniana.
lazao ary hoe diso zany aoka isanao ary hoe diso zany fa marina zany mbola mpaminany hatrany izy satria ozy na aminany izy ka nanao hoe ho ratsy aminao ny ady rapitso ary ho faty anady rapitso ianao sy reo zanakao ary hoe ty amika anareo rapitso ariva toy izao marina ve zany mbola mpaminany hatrany izy nefa hoy ianareo o mpanahody aneny nanao an'io eny ary anambaratranga anakiray aminareo aho zay tsy nisy mpanahody nalainy jesosy petera jakoba ary jaona ary niakatra teny tendrombohitra fivatarezi indray andro teo atapon'ilay tendrombohitra ary jesosy andriamanitra teo mpametrahana ny zanany io toy zay ezako ilay nyresako indray ariviny fametrahana zanaka ary rehefa teo izy ireo ka nijery teo dia nahita fa indro mosesy sely nyresaka izy ireo ny fanakalo resaka fa tsy hoe sainam-pirenena fotsy mevaeveny na hoe rahona fotsikely ny tena marina zay mevaeveny fa olona izy ireo nyresaka efa nalevina tao am'fasana anakiray izay tsy hita valonjato taona tany aloha mosesy ary efa 500 taona tany aloha no nidiny Eli tany an-trano tamin'ny kalesy nefa samy teo izy roa mbola velona ohatrany hoe nivelona foana teo izy ireo sady niresaka tamin'ny talohana kalesana teo Kalvari. Alleluia. Vita tomboka se hatramin'ny andro fanavotana atsika andeha aingana ary ho faranatsika aveo satria efa taro zao arivavaka ho any mararitsika 10 minitra eo sisa ny 9:40 ovakeko ndray ny 9:13 atao votoatikevitra ao aminy ianareo rehefa renareo ny tenin'ny fahamarinana dia ny filazantsara famonjena anareo ankehitriny tsarovy inona ny famonjena nananan'izy ireo reto zay kristianina tany Efesosy izy ireo eny jereo mba tsikatrareo ve ny kortianina nilainy an-trano ny teny an'izy ireo hoe rehefa tonga eo anivinareo a ny ray miteny tsy fantatra ny ray miteny tsy fantatra ny ray manao salamo ny ray maminany ny ray tanareo tsy nisy zavatra azo nampianarina azy ireo satria nitady hatrany an'izao izy ireo anzato sy ny hafa koa toy zany any reto olo reto saingy ny islamina teo aminy tsy mbola nampianatra zavatra toy zao ny kortianina mihitsy izy tsy hainy natao zany tsy ny islamina teo amin'ny fiangonana mba hampianarany an'izany eny reto olo reto no azony nampianarana zavatra manandaja izay famonjena anareo ao aminy koa rehefa nina anareo no nasiana tombo-kasety amin'ny fandriamasina araka ny teny fikasana zany no santatry aleo atsy andalo eo am'izany fotsiny ny santatry ny novatsika ho amin'ny fanavotana ny olona zay nalainy ho any tenany ho fiderana ny voninainy. Inona ny fanamasina? Eny ovakiko aingana be ny ambon'izany raha sitraka an'io ny anana faharetana amiko hatreto. Ta isika indray ariva iny ry rahalahy maika teo am'ilay nafaly indrindra azy ireo tsy nisy afa-tsy fiadanana zany ny fitiavana tanteraka. Eny isaky ny miroso manandrify anty faritry tianareo dia miemiena kely zany miena isaky ny manao dingana anareo dia miamanato ratsy kelikely ihany rehefa tonga eto tany zany dia aloko ny aloko no nanatsika eto kanefa zay no abetsaky ny fanamasina nananareo ny fitiavana zany nefa misy zavatra mampangetaeta anareo move ny olona antitra ny olona masotaona ka tsy toinona no itiavako iverina 5 taona indray na 20 omeko zay rehetra azoko mena fa asoa ino zany mety ho 15 taona nefa ho vaty any zao arivo zao tsy azo antoko zany ara 15 taona ianareo zao arivo zao ahoana nafantaranareo hoe mbola velona ny renareo rehefa mody any an-trano ianareo ahoana nafantaranareo hoe ho tafody any an-trano ianareo ahoana nafantaranareo hoe ho velona ianareo raha pitsy na de 12 taona azy salama tsara mety ho fatin'ny loza tampoka ianareo maty tampoka tsy fantatra zay mety azo anareo tsy azo antoka tanareo tsy misy zavatra azo antoka nefa misetony amin'io ianareo inony zany misy anakiray ny ambony any izay mahatonga anareo miseto am'izany eny misotra ao amin'io ianareo efa nananareo fiainana marak'izay koa inona no mitranga zay no santatra inona ny vola atao santatra ho any zavatra anakiray raha tonga aminareo aho mba hividy fiara ka na hoe ohatriny ty fiara ty ho inareo ty fiara ty raha labranamy $3,000 ny vidiny aminao ary ny vola apahany voalohany eny omeko anao io raha manana $500 ianao eny ary indro ny $500 hoentiko manaraka ny ambiny raha vao manana azono hoany fiara $500 no omeko anareo zay ny santatra marina ve zany ankehitriny azono zany io ny santatra io ny vola ampahany voalohany
no nanisina tombo-kase tamin'ny fanahy araka ny teny fikasana, ny fanahy araka ny teny fikasana. Rehefa nino no nasina tombo-kase, zany no inona io tombo-kase araka ny teny fikasana io, dia ilay fanahy masina nampanantenany. Zany no santatry ny lovantsika ho amin'ny fanavotana ny olona zay nalainy ho an-tenany. Inona zany? Zay ilay ampahany voalohany. Ry rahalahy. Raha izao no ampahany voalohany, anahoana rehefa samy eo sika? Ho toy inona zany? Raha izao no ifalitsika ankehitriny ary masabatra antsika ka nahita lehilahy maro efa 90 taona zay tsy tena navita nisy layanitra mpitoroteny hitako nitsangana ndray hariva tonga izy hoy izy nakeo amin'ny lampiazo toy izao izy. Hoy aho, itoroteny ve io layanitra io? Hoy izy, isara naneny tompo. Layanitra zarazara nanao rebareba nireny mpitoroteny reny. Hoy aho, nahoana tsy reny mpitoroteny tanora reny no avelan'izy ireo hitory ty layanitra ty? Ahoana no ahafahany mbola hitoroteny? Hoy izy, eny ary hoy izy, ry rahalahy, nandrehan'ny rahalahy nitory aho andrany tontolo. Hoy izy, ny amin'izay nataony Jesosy teto an-tany, za kosa dia resaka ny amin'izay nataony tany an-danitra. Hoy izy, horaisiko ny amin'ny Joba 7:20 ny loha efatra androany hariva. Hoy izy, tany aloha be tany taloha nandrena zao tontolo zao. Hoy izy, rehefa nilaza izy fa niaran'ina niketany maraina ka niobe efa lina ireo zanak'Andriamanitra nitohizany tahaka izany. Hoy izy, fantatrareo rehefa nisy zavatra nitranga tamin'izany. Hoy izy, fantatro fa dia nanomboka namaritra zay nitranga tany an-danitra izy, nifaritany zany ary nidiny izy teo amin'ny havana maro-drano hatramin'ny fiaviany faharoa. Saiko tamin'izay fotoana izay nanindry azy ny fanahy masina. Eny nilaina ny tantanany io layanitra io nanakeo teo amin'ny 5 taona teo izy. Toy izany izy io efa nivokina be sady zara raha nisy volona didina ny lohany. Fantareo tsara toy izao, tonga teo izy ary nanomboka nitoroteny. Hoy izy, opy aleloia, voninahitra. Dia nitsambikibikina toy izao izy. Hoy izy, tsy ampy ny toerana nananareo eto mba hitoriko teny. Tsambikibikina toy izao izy tamin'ny heriny rehetra. Nefa mbola santatra fotsiny zany. Inona nataon'ny fanahy masina? Mahafinaritra ny eto. Avela ao maka ny andiny voalohany amin'ny toko manaraka. Azoko atao ve? Ekenareo ve? Atao ve? Amen. Eny ary ny andiny voalohany amin'ny toko faharoa. Angana enoy, ary ianareo zay, ary ianareo dia novelomina, ianareo zay fony mbola maty ny fahatsoanareo sy ny fahotanareo. Ianareo dia novelominy. Inona dikany hoe novelominy? Natao velona. Efa namany maty ianareo nefa novelominy tamin'ny alalan'ilay vola santatra. Ho toy inona rehefa tena andray ny ambiny rehetra ianareo? Tsy magako Paoly rehefa nakarina tany amin'ny lanitra fahatelo raha nanao hoe tsy mbola hitany maso, tsy mbola reny ny sofina na mbola tafiditra niditra tao am-pon'ny olona no efa nomanina Andriamanitra ho andro izay ty azy. Anao ahoana re zany? Afaliana tsy hay hazavaina sy be voninahitra ny amin'io. Ianareo zay maty ny fahotanareo sy ny fahatsoanareo no niaraka ny velominy tamin'ny alalan'ny aloko reo aloka. Ho toy inona rehefa ho tonga eo amin'ny aloko reo aloka? Ho amin'ny aloka ianareo ka avy amin'ny aloka ho amin'ny lakan-drano, avy amin'ny lakan-drano amin'ny renirano, avy amin'ny renirano amin'ny oseana. Anao ahoana re rehefa ho lasa lavitra any amin'ny fanavotana ny tena miaraka amin'ny vatana vaovao ka samy tafaverina tovolahy sy tovovavy indray ianareo? Tsy ho fahatsony mandrakizay dia mijery eny amin'ny tany ambany eny ianareo ary mieritreritra hoe tiako nihinana voaloboka sy sotro rano vaovao tsara nefa fantatra fa tsy mila an'izany ny aty fa ho avy Jesosy ndray androany ary io vatana anjely io vatana teo fany velomaka io dia tsy voaka avy ao ankibon'ny vehivavy tsony, tsy ho tonga avy amin'ny filana ranofo tsony fa satria nateraka tsy nisy filana ranofo izy koa hitsangana tsy anana an'izany aho. Fa iteny izy ndray androany dia hitsangana ireo maty ao amin'ny Kristy ary io vatana zay nivelomako tamin'izany io no hitsangana amin'ny vatana be voninahitra dia andehandeha aho sady resaka ary hivelona ka hifaly. Aleloia! Zao ho amin'ny ireo taona zay ho avy amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika. Zay ary no izy ry rahalahy, zay ny filazantsara. Ary noho izany za koa teo am-pitenenana fotsiny Paoly eto no maizy azy ho vakiko ny ambin'izany ary hivavaka ao ny maratsika avy eo mandra-pananana azy. Ity no santatra mandra-pananana azy ho fiderana ny voninahiny. Ary noho izany za koa rehefa nandre ny finoanareo, nandre aho fa ninonareo io zavatra io, nandre aho fa tena inonareo ny fanindrena rahateo, ny fiainana marak'izay sy ny famonjena sy ny sisa. Any Jesosy Tompo sy ny fitiavanareo zay olona masina rehetra dia tsy mitsahatra misaotra nohony ny aminareo ka mahatsiaro anareo amin'ny fivavahako.
mba omen'Andriamanitra Jesosy Kristy tompontsika raha ny voninahitra ho anareo ny fanahy ny fahendrena sy ny fanambarana amin'ny fahalalana sy tsara, tsy mitsahatra manambara ny tena ny hatrany aminareo izy, ka mitombo avy amin'ny fahasoavana ho amin'ny fahasoavana ianareo, avy amin'ny hery ho amin'ny hery, voninahitra ho amin'ny voninahitra, tsy misy fiemorana fa avy amin'ny voninahitra ho amin'ny voninahitra, mandroso hatrany, tsy hitsahatra hivavaka ho anareo ary mba ny masony fonareo. Fantarareo fa voalaza amin'ny baiboly hoe jamby ianareo fa iny ka tsy nafantatra zany, saingy Paoly eto hivavaka mba ampahiratana ny masony fonareo, avy amin'ny fo no afantaranareo, izay no ambarany eto, avy amin'ny maso no hijerenareo fa avy amin'ny fo no ahitanareo. Fantarareo zany. Iny ary mba omen'Andriamanitra ny voninahitra, andeha jerena ny 9:20 zany, ary mba ampahiratana ny mason'ny fonareo, mba ho fantatrareo zay fanantenana avy amin'ny fiantsony sy zay areniny voninahitry ny lovany eo amin'ny olona masina, ary ny fioarany alehiben'ny heriny ho antsika. Milasa izy ireo fa efa lasa ny hery, mbola tsy tonga akory aza ny hery, zay mino araka ny fiasan'ny heriny faherezana. Ho anareo zay nino ny fiasan'ny heriny faherezany, zao fotsiny ihany ny vavako, ny androtsahanaNdriamanitra ny heriny aminareo. Tanareo zay nataony tao amin'ny Kristy tamin'ny nananganany azy tamin'ny azo tamaty sy nampitoerany azy eo an-tanany ankavanana any an-danitra, ambony lavitra noho ny fanapahana, fahefana, hery, fanjakana, ary ny anarana rehetra zay tononona. Mame tsia aleo ajanoko, fa tena azotsika laniny eo amin'izany ny alina rehetra, ny anarana rehetra zay tononona, tsy amin'izao fiainana zao ihany fa amin'ny fiainana ho avokoa. Ino reo rehetra, inona no anarana entiny rehetra amin'ny anarana rehetra, inona no anarana hoentin'ny olona rehetra. Ny lanitra rehetra dia antsona hoe Jesosy, ny fiangonana rehetra dia antsona hoe Jesosy, antsona hoe Jesosy ny rehetra, satria io no anarana tokana nananan'Andriamanitra. Natao hoe Jehova izy, Jehova Jire, lay fanatitra efa noman'Andriamanitra, Jehova Rafa, lay tompo manasitrana anao, Jehova lay fiarovan'Andriamanitra, Manase, ary ny Jehova isan-karazany. Natao hoe kitany maraina izy, natao hoe ray izy, natao hoe zanaka izy, natao hoe fanamasina izy, natao hoe alfa izy, natao hoe omega izy, natao hoe fiandohana izy, natao hoe fiafarana izy, natao hoe rantsana izy. Natao izy hoe maro isan-karazany tsotro zao ny antsona azy, tokana nefa ny anarany. Zay le nresany Matio, rehefa nilaza izy hoe mandehany ianareo dia atao mpianatra ny firenena rehetra, manao vabatisa azy ho amin'ny anarana, tsy hoe ho amin'ireo anarana, ho amin'ny anarany ray sy ny zanaka ary ny fanamasina. Tsy anarana ny ray, tsy anarana ny zanaka, tsy anarana ny fanamasina, entina milaza n'ilay anarana zany. Ary zay no anaran'ireo toetra telo zay eo amin'Andriamanitra tokana. Inona ary lay anarana? Hoy ny anjely, omena ho azy ny anarana hoe, satria izy no hamonjy ny olony ho afaka amin'ny fahotany. Zay no antony nanaovan'izy rehetra batisa tamin'izay fomba zay tao amin'ny baiboly. Zay ny fomba nanaovan'ny masina Augustin batisa ny mpanjakany Angletera, tokony ho 500 taona teo na 200 tateo arinany nahafatesan'i Kristy, tamin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Eny ary ambony lavitra noho ny fanapahana, fahefana, hery, fanjakana, ary ny anarana rehetra zay tononona, tsy amin'izao fiainana zao ihany fa amin'ny ho avokoa, dia nampanaiky ny zavatra rehetra hoe ho ambany tongony izy, ka nanao azy olohany manapaka ny zavatra rehetra ho an'ny fiangonana, zay tenany ankehitriny raha manana fahefana amin'ny zavatra rehetra ny vatako, noho izany zay maizy ny vatako dia zay no maizy ahy. Marina ve zany? Zay no maizy ahy, zay no ahafantaranareo ahy. Zany ve? Eny koa zay rehetra na izy an'Andriamanitra dia narotsany tao amin'i Jesosy, satria izy no fahafenony ny fomba an'Andriamanitra tao amin'ny vatany, tsy zany ve? Ary zay na izy an' Jesosy rehetra dia narotsany ao amin'ny fiangonana.
ny asa ataoko no ataonareo avokoa ihany koa anao asa lehibe noho zany azy ianareo satria za makany ami'ray zay tenany de ny fahafenony zay mameno zao zavatra rehetra zao amy rehetra toy inona nitiavako an'izany toy inona nitiavako an'izany teo ampamakina aho ndray andro an'ilay boky ny amy dina leako raha nitory tany Afrika tsy mbola namaky an'io mihitsy aho firy no efa namaky an'ilay boky hoe mpaminany mamanky ny Afrika mijery an'ilay zazalahy kely andianiny natao aho firy no efa nahitan'io sary io nisy evanjelistra reko zay efa nivavaka ho an'ny mararina ndriny 5 taona na mihoatra azy hoy izy tsy mbola nahita fahagagana ny tranga tamin'ny fiainako hoy izy nahita olona nilaza hoe narary ando de sitrana nahita olona nilaza hoe narary kibo de sitrana sisisy fa raha ny hoe fahagagana ka zavatra noarina ka lasa zavatra iveriko fa tokony ho teo io zatovy io ka nahita an'izany ny rantsokely ty zazalahy indianina zay saika toy zao ny abeny ny ranjony ilany fa ny ranjony anankiray salama toy ny ranjon'olona ary raha tsikaritrareo ilay fitaovana netiny teo amy 5 na 7 centimetre teo ny ateviny kirarony avy toy zao nisy takelaka vy metaly teo ambany zany niakatra ny kirarony sady nisy zavatra lava anankiroa ny azonazy nirosy teo amilay toerana nisy izy nakarina teo nisy tena roa teny aminy nanaovany io kiraro vy lehibe sady nakapony mafy toy zao nijery ny ranjony aho saiko toy zao ny abeny eny silamo reo olo reo silamo tsanonareo hoe tamile ady lasa teo raha namaky zavatra nisoratany gazety taminareo eto amiko eto mihitsy azy zany avy any Afrika nalefa nyty missionnaire niverina fitany ho raha lastiker indry le lahatsoratra ny amin'ny amorany biligrama teo amin'io mariny zany nanery azy akasambo ande ody ny silamo inona ny olana miala eny amy sanasy reo missionnaire inona ny ilany ijanonany eo elaintsony tsy resin'izy ireo ny zava-nisy teo tiany biligrama ataoko fa lehilan'Andriamanitra mahafinaritra izy fa ny tokony nataony biligrama mba hamanina azy de ny hoe andrasokely raha namela azy anao an'izany sasany tamireto batista rapombo reto de inoko fa ho nataony zany inoko fa lehilan'Andriamanitra biligrama fa raha hoy izy andrasokely mitory aho ny filazantsara inonareo ny testamenta taloha ary lazainareo fa olona tsotra ihany Jesosy manao fiakana aminareo ary ataoko fa tsy tokony andefitra fotsiny amin'ny fiakana ataony devoly sika tsy tompoko fa ho niaiky azy aho ka nanao hoe andao ifanatony zaso ianao mpampianatra teolojia mpampianatra teolojia biligrama avelao aho anao fiakana aminao amin'izy ty ary avelao aho anaprofo aminao fa Jesosy ny Kristy ankehitriny raha ny eo amin'ny fanasitranan'Andriamanitra tsy ananako io fanomezam-pahasoavan'io nefa misy rahala maromaro manana an'io aminay eny raha sitraka ao ny anangona ny olona any avelao aho hiantsony anankiray amin'izy ireo Oral Roberts na olo-kafa zay manana fanompona lehibe zay tena isy vokatra eo tongava reo de jereo aveo ny zavatra hitranga fa zao tsy araka ny fieritreretanareo azy ny kristianisma eny diso fanantenana ny rehetra teo satria nataony tsy nahitana valy izy io ary nylozany mazava ho azy tsy noko hoe tokony amela ny devoly aiky anareo fotsiny anareo efa nandrora teo amin'ny tavany toy zany koa nataoko tsy nahitana valy teo izy mariny zany saingy rehefa tonga eo faritra hoe bili tokony ho nataony zay natsapany islamy io hoe tena maivandanja izy tokony ho nalainy ny baiboly ary nalainy ny Isaia 5:9 de nataony hoe izy ary nyresahany teo zaza niteraka ao atsika zazalahy nomena atsika izy io lehilahy io izy ary reto zay resahany eto izy io mpaminany io izy io mesi ho tonga io asehoy azy zay mba nanehoany tenany teo mahome izy de voalefona noho ny fahatsotsika ny torotoronina noho ny helotsika ny fampijaliana nazotsika fihavanana namelezana azy ny tikapika taminy nasitranana atsika asehoy azy zany raha nisy teo mahome nahoana izy nika hoe Andriamanitra nahoana de mafoy ahy ianao manindrona ny tokotra matanako izy sisisa ihany koa asehoy amiko eo amin'ny teny anananareo eo amin'ny fanambarana anananareo eny tokony ho namely mafy any islamisme marapatonga ny sy alalany misy azy mariny zany saingy rehefa voatery namaly an'io ny gazety de zay no nanaitra napietana ny foko raha o zany eto hoe na dia niemitra azy bili ka tsy nyroso ahoana nafahany reto silamo reto milaza fa diso zao hoy izy rehefa tany Durban mpitory teny William Branham matao Afrika Atsimo de nisy andreo fagagana ny fanesy tsy azo adikevitra niaraka tamin'ny herin'Andriamanitra raha toka silamo raha ialina no niaraka ny ankohaka tamin'ny tany sy nanolotra ny fiainany ho an'i Jesosy Kristy zany tokoa malalany amin'io izy reo fantatry reto mpiazona fampianarana fotry reto ny amin'io aza milaza amiko tsy fantany nisy tonga teo Jesosy ndray mandeha nanao hoe raby eo fantatrareo fa fariseo izy io izy fantatray fa mpampianatra avy amin'Andriamanitra ianao fantatray zany
fantatray zany satria tsy misy olona mahay manao zao zavatra ataonao zao raha tsy Andriamanitra momba azy mazava tsara aminay fantatray zany saingy tsy vitanay tsotro zao ny anambary zany hitanareo satria raha manao an'izany zahay eny de voaroaka ny fiangonanay eny hovery ny voninahitray koa dia nilasy Jesosy nanomboka ny teny taminy fa tsy maintsy aterika indray izy ny amin'ny zazalahy silamy io raha nijoro teo izy ity ny sariny tsy andray lainga any fakatsary iny fa nijoro teo izy fohy kokoa ny ranjony ilany teo amin'ny 5 cm n'olo anankiray nijoro tamin'io kiraro vy io oia taminy oia miteny anglisy venao tsy tompoko tsy nahy miteny anglisy izy ho le mpandika teny tsy miteny anglisy izy io hatramin'ny oviana natoy zao anao nanontany azy le mpandika teny hatramin'ny naterahako tsy vitanao etsehana mihitsy ve ranjonao io tsy tompoko mino an Jesosy Kristy venao oy silamo ah oe hoe tianao ve ny anaiky an Jesosy Kristy raha manasitrana anao izy anaiky an Jesosy Kristy mpamonjy ay ah raha manasitrana izy raha osotrany io anankiray io ka lasa mitovy amin'ny ilany io ranjo io anaiky azy venao anaiky ah oy anakapo Andriamanitro ino anao ataonao zao ny zavatra manaraka efa nyvaliny ny fantaniana rehetra ndre lalamaiky fahatsapana hafa ny misy eo ny andro kely aho mba ahitana zay ola zainy nijery teo ah ary hitako fa namindry ilay tovolahy nandendeha teo tahaka ny teny amin'ny sisindrindrina toy zany oia firy aminareo silamo no anaiky an'izany indro misy zazalahy silamo eto jereo izy mijoro eto toy zao oia ianareo dokotera tianareo hoe nijery tsara azy mijoro io izy o fantarareo tsara ny misy anareo rehefa toy zany hitanareo fantarareo zay joroana tsy nisy olona teo izy io oia mandehanatra eto ry anako notantanan'izy ireo izy ka tonga teo bom bom oia fohy kokoa eo amin'ny 30 na 5 cm reo ny fahitana azy raha ny fafoizany tataka zany eny oia mahay manasitra anazy anefa lay Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra ino an'izany sy anaiky azy ho mpamonjy anareo manokana ve nareo silamo amanarivony maro reo tanana mainty nitsangana te tsy teroto zao o tompo zao ny fotoana oia raha eny an-danitra o raha mahalia ihany ianao de aoka ho ankehitriny ho voninahitra ao ity ho anao ity mangataka anao ah manasitrana ty zazalahy ty mivavaka toy zany fotsiny ah oia esorony kiraronao afahafa be ny fijeren'ilay mpandika teny ah oia esorony kiraronao novany tady kiraro satria efa hitako io fahitany io de ny am'izay tranga nesorony zany zavatra zany rehefa nesorony teo zany ka namindra anakeo amiko izy dia lasa nitovy tsara ny ranjony roa ary samy namindra toy zao izy roa oia sitraka ave ny amindry vezivezy nanomboka nitomany toy zao izy nandeha mivezivezy teo tsy hainy atao namindra toy zao sady nanao hoe ala oia Jesosy Yesu eny Yesu toy zany oia misy fantanina ve misy fantanina Julius Stadcleve firy malala azy Lala Stadcleve zay efa naketo ampiangonana avy any Alemana izy hitanareo oy izy andraso kely raha labranam andraso kely oy izy antsonaingana ve ny mpakasary mba haka sary azy io oia ataovy ary mandrosoatra eto makanesy eto miaraka amin'ny kiraronao joro teo toy zao izy nalaina sary io zazalahy teo io ara-dalàna sy mahitsy tsara ny ranjony roa teo le kirarony teo aloha sy lay fitaovana famondrana toy zao oia firy aminareo silamo ankehitriny ny mandany mahometsy ho mpaminany fa ino a Jesosy zanak'Andriamanitra ka anaiky azy ho toy ny mpamonjy azy manokana raha ialina ny tanana nitsangana aleloia tsy nilain'izy ireo ny ezahany izy ireo hodina tsitsy zany satria hoe olirolerinsika zay no antsony atsika hitanareo nefa miasa trany Andriamanitra eo ampametrana ny fiangonana izy manao mihoatra lavitra eny ambony lavitra no zay rehetra azontsika atao na iverina azy mbola Andriamanitra ihany izy zao arivo zao tonona izy azy hatram'izay koa ary zanako malalako mamela ny ilaza zavatra aminareo zao ankehitriny zao ry vahoaka sarobidy malalako ianareo zay eto amin'ity fireneny ty zareo sasany eo mirakipeo any amin'ny firenen-kafa any ampitan-dranomasina ary any amin'izay misy anareo aza matahotra milamina tsara ny rehetra Andriamanitra ray talohana any renina zao tontolo zao efa nalala izy ny zavatra rehetra hitranga mizotra tsara araka ny tokony ho izy ny zavatra rehetra ty azo ve nareo azony mahitsy ny fonareo ary tsarofo fa rehefa hifindra hiala amin'ity fiainany ty zao fofonainy zao ho anareo zokiolona na ho anareo tanora ary anareo raha mijery an'ireo zazamena teo aminareo io zazavavy mena kely maty io nefa tsy ampy 7 andro na 5 andro akory ho tovavy tsara tare izy io rehefa hita azy ianareo io la iantitra zay nanjoky io efa sahirana sy tsy nahitany alera rehefa ho hitanareo izy io roneny be de efa tovolahy mirana tokoa tahaka ny tanora 20 taona ihany ao amin'ny famirapiratany fatanorano ho toy zany mandrak'izay izy afaka hikasika ny tanany anareo afaka andray tanana azy amiana azy anareo ary tsy vady malala anareo intsony izy eo fa ho anadanareo ola ho ambony lavitra noho ny hoe vady malala iverinareo hoe ty azy anareo eny marina tokoa zany nefa mbola fileo zany andraso mandra-panana anareo ny agapao andraso mandra-pakany io fitiavan'Andriamanitra itoerana de jereo ny am'izany avy eo tahaka ny fanaripako ratsy manetrika ny eto
tsy tsara tsy misy vidiny zao ihany torohevitra omeko anareo ankehitriny de zao ry sakaizako tsy hoe la de tianareo ve nandraisantsika andreo toko roa hafa indray androany za tsy maintsy miala sasatra kely alohan'ny an'ny sato koa eny tsy afaka mitory anreto zavatra reto aho any am'ireny fivoriany reny maro loatra ny karaza-ponona hitanareo fiangonana ihany ny eto hitanareo tsy vitako nitony manana zo nitory an'zay rehetra tiako anefa eto any tabernakle eto hitanareo ianareo nitenenako eny inoko fa voavonjy reo olo reo zany tokoa tena inoko zany saingy tsara lavitra ny mamindra rehefa fantatry ny tena hoe aiza no amindrany to inona no ny fahafantarana zany hoe ny fahafantarana ny ataony teny hitanareo toy zay mivembena mitsapatsapa eo aoka ijory amin'ny azavana fotsiny sika ary amindra ao mazavy de ho fantatrareo hoe aiza ny lalany irosonareo marany zany ombanareo any ny tompo ary raha misy aminareo eto ankehitriny tsy mbola napetraka eo amin'ny toerany mety vady miasa ao an-trano fotsiny angamba ianareo eny hoy ianareo raha natabranamy tsy mbola nanao zavatra misy ato amin'ny fiainako tsy mpitory teny ah eny mety nitondra anareo tety andriamanitra mba hitaizany vady aman-janakareo ka avy amin'ny vady aman-janakareo io no isy vady aman-janaka hafa ka isy mpitory teny andefa fanahy tapitrisany ho an'i Kristy nilaina ny nateo anareo misy tanjona mahito anareo fantanareo ve zany eny hoy ianareo tsy nisy zavatra nataoko afa tsy nampandalo angadin'ompo tamin'reto bangatany mafy reto de niala teo aho isakariva tsy haiko akory ny fomba melomana an'ireo zanako nijery anreto zazakely mampalahelo tsy nisy kiraro nipetraka teo aho sady nitomany fiaratra anay ny bogenina nanako zay nandehananay mivady tany am-piangonana aza manary ralahy tia fotsiny hatrany izy manana tanjona manao izy aza miala fotsiny am'izay maizanao mandrosoa fotsiny ihany hitanareo mety tsy tory teny mihitsy ianareo na de ndray mandeha azy fa mety ho rainy ray beny anankiray zay anao an'io fantarareo moa fa ny sain'andriamanitra ho nataony jerekely izany anarana teo Levy nandony fafolo-karena izy fony tao ankibony Abrahama fony nitsena azy Melkizedeka firy malala zany ary jereo ane Abrahama niteraka any Isaka niteraka any Jakob niteraka any Levy zany hoe raybe rainy raybe fony mbola tany ankiby tany izy tao amin'ny voany rainy raybeny de efa ny sainy baiboly nandony fafolo-karena tamin'ny Melkizedeka la ry rahalaika za de tahaka n'lay tovy l'anglisy niova fotany Angletera ndray riviny osy tena mifaly ah tena faly ah eny faly loatra aho noho ny fahafantarana fa marina zany ary isy andro ray be voninahitra tsy fantatra ro viny io andro io fa raha tamin'ny fahitana tsy afaka milaza hoe teto zany tsarovy ataovy an-tsaina hatrany zao enganeka anao toy zany zay manana rakim-peo fa na atao amin'ny fahitana na voabata atao amin'ny fanahy tsy fantatro fa tena azo tsapaitanana tahaka ny afahako mitazona andralany vilona tahaka zao zany tena azo tsapaitanana toy zao ary afaka nijery sy nyresaka tamin'ireo olo reo ah ary teo lay vadiko voalohany tsy niatsy mafy izy hoe vadiko fa hoe raha nadama lalako nisy tovavy sakaizako fahiny efa ataona maro lasa ihany koa teto angamba isy avany vitsy mipetraka eto Alisy Lewis avy any ity ka vehivavy kristianina tena mahatoky tsara somary tara izy vao nanambady ka maty teo am-piterahana ny zanany voalohany Alisy Lewis nakao amin'ilay trano fiandrasam-paty aho mba iza azy vao noto tany an-trano aho de nandrefa maty izy nakeo aho tsy nisy olona atao amin'ilay fitrano hoy aho moa ve misy raha matoeto madama ny anarany teo de Emrek nanambady zatovy kristiana mahafinaritra izy ary izy koa de vehivavy kristiana mahafinaritra toerana maro niarahako tamin'io zazavavy io toerana maro isan-karazany sisisy mbola ankizy zay tamin'izany 20 taona teo teny rehetra teny kristiana mahafinaritra tsy nisy zavatra fantatro tamin'ny afa-tsy ilay tena kristianisy manananany fa mpanota teo nefa niara nivoaka taminy ah rehefa niditra tao ah fa kristiana nateraka indray ny vadiny tena lehilahy tokoa ary za tsy nafantatro fa maty izy hitako tao amin'ny gazety dia nakany aho niteny tamiko izy reo nakany amin'ireo kotsa de hoy aho ato ve misy madame Amerika hoy izy ribili asy amin'ny rihevitry indrindra izy niditra tao aho ary nijoro teo anilany vatapaty hoy aho nakapory Alisy teo amin'ny tilikambo maizina indrindra aho teo amin'ny lalana maizina aho
zasanao niara-nandeha teo amin'ny lalana sy teny amorony renirano tamin'ny fotoana ny sin'ireo samby fampisehoana an-tsehatra dia nipetraka teo sika ka niaino ny organe nandeha tamin'ny entony tsangatsangana teo sika vehivavy mendrika anjarety ianao toena no isaroko an'Andriamanitra ny amin'ny fiainanao mitsara ry anabavy malalako mitsara ao amin'ny fiadanan'Andriamanitra ary tao amin'ilay fahitana tamin'iny ariva iny tonga niazakazaka teo amiko izy izy ry ranada voata dia namiana izy ry rahalahy sy ranabavy nanova zany tsy afaka ho tonony teo aloha tsony aho azo tsapaitanana loatra zany tena azo tsapaitanana tahaka nijereko anareo azo tsapaitanana tsotro zao koa tsy etsony ny tahotra mety ho faty alohan'ny fiafaran'ny alina tiako ny taizany ty zanako lahy kely ry aorin'ry Joseph tiako ny ahita azy eo amin'ny pilipitra rehefa afaka andray an'ity baiboly ty aho rehefa tonga eo amin'ny andro ahitako an Joseph amin'ny toroteny eo amin'ny pilipitra tony tovolahy feny fany masina niositra ny fanan'Andriamanitra eo aminy ary inoko fa ho mpaminany izy io amin'ny fony anahita azy enitaona talohany naterahany tsaronareo ilay nitantarako taminareo hoe ho avy izy tsaro fa fonina ndray azy teto amin'ny alitara dia tsy fantatra koa zay nolazaiko nefa rehefa nataony falonan-jaza dia ho iary Joseph mpaminany ianao ary ndray andro raha tany atokotany dia tonga teo amiko izy nanao hoe ry dady manana tanana tonony ianao ve Jesosy hoia tena eny ry zanako fa nahoana hoy izy mipetraka teo amin'ny bisikileta koa niandry any Sara ilay nabaviny kely efa ody fa avy any an-tsekoly mipetraka teo izy fa tsy namela azy nakely amin'ny arabe dia mipetraka teo toy zany izy ary hoy izy mijery teny ambony hoy izy rehefa nataoko zany dia nisy tanana tahaka ny anao sady nisy tanana akanjo fotsy teo amboniko ary hoy izy dia niakatra zany hoy izy tanan Jesosy ve niakatra iny mijery ny reniny aho mijery any reniny nakany amin'ny madamo otsy zahay eto mihitsy ary izy petraka eto nanontany azy zay fantanina maromaro tamin'izay rehetra fomba hainay natao fahitany zany hitan'io koa rehefa afaka mahita ny fotoana ijoroany Joseph kely manantena no velonainao mba hahita azy any ambady raha maharitra Jesosy efa lahianitra aho misy volofotsy manodidina ny vosoko eto efa nandefa mbola te andefa fanaroa na telo tapitrisa ambony no an'ny Kristy aho raha azoko atao fanapa-kevitro ny tory filazantsara ny amin'ny zorony rehetra eto tany zany tokoa ampio ary aho ry Andriamanitra fa ataoko zany rehefa hitako ary fa tonga zany andro zany ry lala maika to hitako ilay andro roneny meda zay no antsoko azy malalako hitanareo izy dia miantitra zahay hitanareo fa miafotsy ny volony ary hitanareo fa miena ny herinay miareraka Rebeka faly tokoa ny amin'ny Rebeka olay mpampianatra mozika azy tamiko indray ariva hoe raha toiza ny any tahako zao raha labranamo hoy izy dia sarotra nilaza hoe atraiza no zava-bitany hitanareo tsara mivoatra mozika izy tiako izy raha tiako raha eo amin'ny organe raha eo amin'ny piano beky Joseph tiako eo amin'ny pilipitra rehefa hitako fa tonga zany dia afaka anjoko za sineny za eo amin'ilay teako tranay indray arivany ho tonga etsy amin'ny lalana ka afaka ijery ny ato ary mahita ny zanako lahy ijoreo sady voaositra ny fanahy masina hitory an'izao filazantsara zao ihany tiako ny andray an'ity boky efa totika ilaza hoe ry zanako indro izy ty anao zany aza miala amin'ity ianao aza manao fangaroaro na dia amin'ny teny ray azy aza miala amin'ity ianao ry malala aza rarahina zay manohitra anao fa na iza manohitra ombanao Andriamanitra ianao kosa toreo arak'izay nanoratana azy ny teny tsiraray ato ahitanao ndray dada any ampitany ono tiako ny amiana azy ary andray azy eo an-tsatriko ny vadiko ka hiampitany Jordanina manampatonga zany Andriamanitra avelao hijanona matoky eo amin'ny sanasa avelao aho tsirarahiko zay ho na ohatrin'ny zany dia ny zavatra ataoko na izao na zato na ny afako avelao aho hitoetra matoky sy mahitsy eo amin'ny tenin'Andriamanitra velona ary atonga zany andro zany ka hiampita eo aho ary afaka hijery ny any anao hoe ity ianao ty ry sakaiza malalako ry rala malalako ry anabavy malalako ry mpitoroteny tanora mandehana eny amin'ny sanasa mivonona iasa ianareo mpitoroteny tanora rehetra sy ny sisa aza mipetraka tsy manao zavatra eo mivoany ary mazao fanahy manaova zavatra mandehana miasa ianareo aza mijanona ianao zay mpitoroteny tanora any hitany fonao any tompo mampatsiahy tamin'ny nanana an'izao taon'izao izy io toy zany na mety tanora kokoa noho izy angamba 20 taona mahery kely monja raha nametraka an'io vato fehizory teto io tadidiko fa akanjo ambony ivelany manga sy pataloha fotsiny ny fanaoko ary nijoro tetsy aho nametraka ny vato fehizory io zay efa raiky amin'ny 30 taona lasa teo zay hitanareo tsara ny taonako teo mbola zatova tamin'izany nijoro teo aho tamin'izany nametraka ny vato fehizory tsy mbola nanao fangaroaro tamin'ny teny anankiray aho fa nitoetra natoky arak'izay fomba nametrahako an'ity vato fehizory ty zany ao anatiny ao ny vavolombelona nataoko raha nisoratako teo amin'ny pejy voalohany baiboly zany nisoroky ala dia napetrako tao amin'ny vato fehizory io zany ary mbola ao zany zao anengy aneka voasoratra eo amin'ny repejy ny ten'Andriamanitra marak'izay ny an-danitra zany aoka hitoetra matoky hatramin'ny farany andesika anondrika alohantsika fotoana fohy ary vavaka eto ampamaranana amin'izao arivo zao
etampamarana anazy reto ny toko anankiray izay tsy feno tsara tokony ho nomena anareo nytoy ny amin'ny fomba narysony sy nametrahana ny fiangonana eo amin'ny toerana hoentiko aminareo izany ndray androandra sitrapon'Andriamanitra tsy maintsy miala sasatra kely ankehitriny alohan'ny akanesako any Chateauqua any anao fivorian-dehibe hafa zay aho vao hiampita hiala eo ka ho any Oklahoma.